jereny fitondra ny fampanantenana koa ny ampisotrona rano madio ny fikarakarana ny faritra tsy ny fampanantenana koa zany tamin'ny fotoanandro tsy tanteraka le fampanantenana ary tsy hita hoa zany zay ny ho anisan'ny makivy le fampanantenana tsisy tanteraky raha ao amin'ny distrikany Betiokantsimo tsisy tanteraky mihitsy tsy haiko ny distrika hafa elakotriny distrika hafa fa nataoko hoe distrika hafa zany kosa mba mitaraina manaka fe ny fananana an'izay volonté sy moyen hafahana miakatra eto amin'ny plateau hilaza ny zavatra tena misy sy ny fatahorana zay no mety vato misaka anazy ho arafitsika ary le izy arak'izay tenen'ny Briand zay tsy ivona ihany moa fa zanaky Betioky Atsimo izy tonga eto amin'ny miara-manonja zay MBS radio Mada raha atambatra zany teneninao de hoe tena naneninareo io moa zany tsy hoe mandatsa tsy hoe mifandatsa tsy hany mihitsy fa hoe nisy mifampanantenana nefa tsy misy tanteraka vao maika nareo miletika hatrany eo amin'ny zay hoe fiainana maha olona zay tsy misy fampandrosoana nefa fampanantenana nanenina aloha zany nareo hatreto aloha zaho aloha enao mihitsy aloha miainga avy atoko zaho aloha de tsoroko tena marina maneny mety misy sasany manko zany nanao version hoe mitady place refa tsy namena place ho zao hoe non diso iny manko raha voizana resaka politika iny ovana hafa ndray fa za koa manana preuve ny fankalainako an'izany place zany fa nahy ny place nitadiaviko de ny fanomezana tombotsoa sy ny fampandrosoa ho an'ny vahoaka ka raha araka an'izay fanotaninao zay hoe amiko manokana za aloha de kivy ary manena za manokana sy zay fikambanana zay tarehiko sy ny olona zay miaraka amiko mifanakalo hevitra amiko ary za masay milaza vahoaka mandi amy resaka fahasalamana tsy fisian'ny fahasalamana tena arak'izay nampanantenaina zaho ara ny sérum anankiray ara rano sérum iny any telo alina ny rano sérum mbola tsisy fanafody ao anatiny ao fa mbo ranony iny telo aly nefa zavatra nampanantenaina zany hoe ny consultation hatao mamaimpona tonga avy amin'ny hôpital ny Betioky ao anao fa ilaza aminao ao fa ty antsoy raha ohatra ka mamaimpona ny consultation ao inavona andaovam-bola ohatra hôpital ny Betioky be da be ny zavatra andaovam-bola ny consultation sy ny rehetrarehetra consultation ny fa chambre sy ny tariny maro be da be mihitsy zavatra andaovam-bola nefa zavatra nampanantenain'ny fitondram-pandrakana ary devoiran'ny président ny zany ny sécurité publique ny santé publique ny monnaie publique zany devoiran'ny président zany ary nampanantenaina ny distrikany Betioky Atsimo zao izy zao de zay tenenako hoe ny vahoaka any amin'ny distrikany Betioky Atsimo fa tsy vahoaka madinika antsony fa vahoaka mandinika am'izao mandinika am'izao ny Betioky Atsimo ary tsy ny ao aminareo ihany fa tena mandinika amin'ny malagasy ivadika resaka anankiray sika zay mampanahirana be ao aminareo ty resaka hoe dina be inona moa le dina be ity ary le izy zany raha ny feo enao avany de hoe lasa politisé ny resaka dina be nefa izy io misy resaka lalàna misy ahatra kipitsopitso isan-karazany raha ny filazanareo tsy araka ny tokony ho izy ny fisehony de miteraka zava-doza indray ao anatin'ny fiarahamonina eo anao anazava azy ny dina be manko zany raha ty afivoatany izy de hoe andriamaso bokon'olo ay zany le dina be de io dina be io zany zavatra anankiray izy io natao handaminana ny fandriam-pahalemana any amin'ny distrikany Betioky Atsimo na any amin'ny faritra Atsimo andrefa zay ny nanovana an'io dina be io ary ny dina manko zany lalàna misy lalàna mifehy azy izy io fa raha jerentsika raha araky ny lalàna na loi 004 2001 tamin'ny 25 octobre raika amby roapolo sy roa arivo de milaza tsotra fa manao an'izao milaza tsotra tsy misy ny fahefaham-pandrakana ho izy na fahefaham-pitsarana na olom-boafidy na olom-boatendry na ny miaramila hirotsaka na hiditra ao anaty ny fanapahan-kevitsy raisy ny komity mpanatanteraka ny dina zay aloha laha andininy faha raika amby folo zay
amin'ny loi 004 2021 tamin'ny 25 octobre raika amby roapolo sy roa arivo zay. De rehefa nitonga ary za eto saiko milaza an'izany, rehefa nitonga ty régime ty teo amin'ny régime teo taloha mbola nandeha tsara ny dina, rehefa nitonga ty régime ty de niovaindreo ilalana nisy nanalana de nisy nanampina. De anankiray ihany nalako anatin'io lalàna zay nomologuendreo na nampiandreo. Ao amin'ny andiny fahenina amby folo bisy vaovao zay ny filazandreo azy. De milaza tsotra hoe tsisy olomboa tendry na olomboa fidy na miaramila na mpiasam-pandrakana ho afaka hirotsaka ho filohan'ny dina. Ary ny dina tsy azo atao tohatsa politika ary tsy azo idiran'ny politika. Zay ny anatin'iny statian'iny dina zay nomologuendreo iny zay gouvernoran'ny faritra tsy mandefa manko ny insiste an'iny tany amin'ny tribunal. De nomologuen'ny tribunal iny de iny mivoaka ara-pandrakana iny stati zay de zay arandiny fahinina amby folo zay ny zavatra mipetraka ao. De ny zavatra mipetraka nefa avoakanao ilalana io de lasa ianao ndray no tsy manatanteraka azy. Zay zany ny zavatra misy. De lasa miteraka insécurité ho an'le vahoaka. Le vahoaka nefa sahirana tratsin'le fiakaran'le vidim-piainana nefa mboto indray le disadisa misy eo am'le dina. Satria laha arakin'izay lalàna jerena zay hoe ny olomboa teny sy ny olomboa fidy tsy mahazo milatsaka ho filohan'ny dina. Misy ny olomboa fidy lasa mitantana ny dina. Misy ara ny mpiasam-pandrakana akory zay vo nirekrutenao vo malimaly fa lasa mitantana ny filohan'ny dina de lasa tsy dareny resaka fampianarana fa lasa miditsany amin'ny dina izy. Nefa tsy tokony hidirany. Nefa tsy tokony hitrany izy raha ohatra ka ampihariny avy amin'ny gouvernoran'ny faritra ity lalàna zay ny homologueny ty na ity lalàna zay ny insisteny ty. Azany mihitsy niakatra tany amin'ny gouvernoran'ny faritra. Niezaky nitaky an'io fa tsy mandray mesure reo. De lasa rehefa atao am'izay le kabary makasika ny dina lasa miady le olona satria misy aneny sasany manana fianakaviana de iny ny tazominy hely zao ny halatra. Fa mamorongatra zao ny halatra omby ny vakitrano tsisy afaka andany zany za manana profo zay mandany zany ndao hiatrika ifanatrika amiko amin'ny plateau naiza efa mirongatra commune Toabato zao zavatra tena mahagagany ny aombiny be ny tanàna ndray zao no ataony zalaha fananjina alainy zalaha ny ombiny be ny tanàna mihitsy no ny ombiny be ny tanàna ny commune Toabato ara alany zalaha noho ny vokatsiny zany tsy fandraisany ny avy ao amin'ny gouvernoran'ny faritra ny fanapaha-kevitra zay ny raisiny satria andramana anao fandrepahalemana amitsika miteny zao amin'ny districtny Betokatsim hiditra am'ty resaka hoe monopolisena le dina. Io dina io ny zavatra mahagaga rehefa tamin'ny fotoana an'izay nisy arrêté navoaky ny avy ao amin'ny gouvernoran'ny faritra hoe efa tsy mahazo miasa intsony ny mpitantana an'le dina. De nisy disadisa manko tam'izay de nisy ny fandaminana ataondreo ndray amy sehatra anankiray de tsy niafaka niasa aloha reo olona reo. De kandro rehefa tafara tato tam'izay tonga tany ny solombavambahoaka ny districtny Betokatsim mialatsiny amin'ny teny an'izany fa zavatra marina aloha ny teneniko ary nanatrika an'izany ny tenako tao amin'ny Sénat tao amin'ny Valala amin'ny ao manko misy tobiny fibeny Valala zay manko ao de tao no nanovana an'le conférence de sy ny olomboa fidy de za manko zany nilaza tsotra tam'izany hoe aleo raha azo atao ray aman-dreny mba mifanatrika ny avy ao amin'ny gouvernoran'ny faritra sy ny vatatenanao mba hahafahanay matoky mba hampandehanatsika mandrindra ara-dalàna ny ty dina ty. De ny roso ihany moa ny fampandaniana an'ireny olomboa fidy sy ny mpiasam-pandrakana reny zay ny tohana ny solombavambahoaka avy ato fa ny fanapaha-kevitra avy amin'ny gouvernoran'ny faritra ato lasa tsy mandeha. Eo am'izay zany mahatsikaritsy zay lasa politiser le raha satria fa misy rafitra anankiroa miady an'ity dina ty. Ny rafitra anankiray mandrava
hoe ny olom-boateny sy ny olom-boafidy tsy azo atao mpitantana ny dina ny rafitra anankiray tsy manaiky fa ny olom-boateny sy ny olom-boafidy afaka mitantana ny dina io de mikorotana amin'ny fiarahamonina de lasa mikorontana am'izay le fiarahamonina satria lasa ohatrany fa miditra any amin'ny politika io zavatsy io ny anankiray tsy manaiky satria hoe olonay reto tsy ekipa reto de lasa so de tsy azahoatsy kavata oana ny handaminana an'ity de lasa iadian'ny roa tonta io zavatsy io mba mandehana moa anao mandefa fitorinana amin'ny gouvernoran'ny faritsy anao fitaraina na mijeranao fotsiny aho tsy mandefa napahakevitsiny aho za manana porofo am'zany nefa ny ato izay ny raharany lalàna ty hoe tsy afaka mitazona ny odina io ny olom-boafidy sy ny olom-boatendry mandeha ihany ny kabary ato kanefa rehefa miady am'izay ny ato ko izy moa izy miala avy amin'ny commune eny izy mandeha amin'ny district miala amin'ny district izy mandeha amin'ny faritsy mijery zany de lasa miteraka tsy fandriam-pahalema mikorontana le fiarahamonina nohon'io tsy fandrabesany avy amin'ny gouvernoran'ny faritsy ny andraikiny ya ny fiarahamonina tsy milamina ny insécurité mitombo mandeha koa ny eritreritra ny amin'ny hoe azo de mba any amin'ny resam-pifidianana koa zany satria olona mametrak'olona eto sy ny sisa zay zany ny momba an'iny ny fanirianareo zany hoe ahoana tsara momba an'io ina zany ny fanirianareo amin'ny ty resaka dina be ty hoe mba ampilamina azy ny anay de tsotra zahay ao amin'ny fikambanan'ny tanora matotra sy ny zay namana rehetra misy ray aman-dreny miaradia amiko zany za tanora kely io manana ray aman-dreny miaradia amiko raha anao démonstration de force be tioko tongava za vonina manana ny anay de tsotra atsangano aloha le komity hanatanteraka an'io resaka dina io raha araka voalazany lalàna misy komity ao atsangano aloha io komity io de ampiharo le fanapahakevitsy zay noresin'ny gouvernoran'ny faritsy na mifandamina nireo entité roa totareo mifandamina aloha nareo mba hahafahatsika satria io dina io miainga ho ifotony ianao aty amin'ny birao régional aty tsy mahafantatra ny olana misy ao amin'ny fokotany fa ny avy ao amin'ny fokotany no mahafantatra raha misy zavatra very ao tsy possible tsy haizana an'io fantatsy ny avy ao amin'ny fokotany am'izay hoe ianona mianona ny mpangalatsato hoe ianona mianona ny mpanakorotana ka rehefa atsanganao zay komity hanatanteraka an'izany resaka dina zany de hitatsika fa na zahay miasire resaka rehefa tsy vita nareo io resaka ny sécurité io zahay miasire raha ohatsy ka resinareo ny zao tsosokevitsy omena izao atsangano anao le komity anao ny odina io de ampiharo na foano iny homologation nataonao iny de alefaso am'le lalàna teo taloha hoe mahazo mipetraky mitantana ny dina ny olo-boateny sy ny voafidy sy ny civil na miaramila na foananao de atsangano anao le komity fa aza azo ataonareo baranaina sahala amin'io ohatrany raha aminay zany ohatrany famoretana an'le vahoaka zany tsy hahatrapa ninonino de hangina zay ny fahitanareo azy zay ny fahitanay an'io hoe fretina reto vahoaka reto ampahantsaina reto asiana reto am'izay tsisy zavatra fantany na dia ray ka zany mantsy zao endri-javatra any amin'ny district any amin'ny faritra any zany fa lizy mantsy briand rehefa jerena lalindalina lalam-panorenana mihitsy eny tsy voaajy lalàna voalohany eto Madagasikara numéro 1 amin'ny lalàna lalam-panorenana ny constitution zay mihitsy no tsy voajaka PDB no menimenina ao anatin'le izy ao na fahitanao an'izay tsy fanajana lalam-panorenana zay za mantsy zao endrika aty amin'ny faritra aty zany sy hatrany amin'ny commune rehetrarehetra any fa le lalàna aty ambony aty ao na mba fahitany i briand amin'ny maha-olo-pirenenao zany fa ny betuka atsimo maro mantsy amteny io tsy fanajana lalam-panorenana no miteraka zavatra PDB tena marina tokoa zay any ambany voa tsara na any amin'ny fary tsara tsy fanajana ny lalam-panorenana tsy fanatsakitsahana azy io any miteraka an'izany savorovoro zany miteraka tsy fandriam-pahalemana zany ary miteraka tsy fampandrosoana ka raha ohatra zany no iainantsika zany tsy fanarahan-dalàna sy ny fanatsakitsahana lalàlana zany tsisy fampandrosoana hisy ary tsy hilamina mihitsy ny ty Madagasikara aty ary tsy handeha normal ny farim-piaina vahoaka ary tsy maintsy hipetraka foana le insécurité satria ny aty ifotony ara ny tompona ndraikitra ifotony ara tsy manaja an'izany lalàna zany manitsakitsaka azy de ahoana moa fampandrosoana ny lalàna ara tsainao de fampandrosoana ara
ho vitanao ve miainan'la insécurité ro vitanao nefa tsy ka rehetra miaina anatin'izay zavatsy zay ka raha amiko manokana ny tsy fanajana sy ny fantsakitsahana an'io de tsy miteraka fampanosoana ary tsy hiteraka vokatsoana mihitsy ho an'ty Madagasikara ty na ho an'ny distrikany Betokatsim raha ohatsy ka any amin'ny faritra zay raha araka fahitako anazy mazava zay hamaraparantsika mahafary Brian zay tsy evana ihany fa zanaky Betioky Atsimo tonga eto amin'ny miara-manonja MBS Radio Mada milaza ny zava-misy any amin'ny zareo efa nyresaka fampianarana kely ihany sika teo fa tiako hazavainao kely ty raha anankiray ty hoe mbola misy tsy mandray vola amin'ny mpampianatra any lavitra be any de hoe tsy fantatry le mpampianatra zany hoe fa maninona ny volany no tsiraiza ty fitakimboly ty moa zany be de be amin'ny endro maro mpanao lalana tsy mahazo vola ny ady tsy mahazo vola mitaky vola fa any lavitra be any any keo any Betokatsimona tsy mandray vola amin'ny mpampianatra de nefitsika efa hitra tao ampianarana vaovao de ahoana zany zay ary io zavatsy io olana ao amin'ny distrikany Betokatsim ny tsy fazahoan'ny mpampianatra any Nonsib ny filazandreo any manko zany na mpampianatra io manko tsy hainy milazan'zany Nonsib zany fa fantany de hoe ny suppléant sy ny suppléante any aminay any nany any amin'ny distrikany Betokatsim any mbola misy enim-bolana efa bolana tsy mandray vola raha any amin'ny distrikany Betokatsim zany raha midina any ny tompona ndraiky tsy maheno an'zany de gaga de zay miterakolana ho an'le distrika sy ho an'le zaza madinika zay mianatsy satria tsy le zaza ro tsy mahefa mianatsy na tsy tahianatsy na hoe ny ray aman-dreny ro handefa ny zanany hiarak'andro non diso zany raha ohatra ka zany ny tenen'ny fitondram-pandrakana fa ny fitondram-pandrakana mihitsiny no mandrisika n'le mpampianatra tsy hampianatra an'le zaza no ninona zafaiko tsy omenao vola izy inona hoaniny nga zanany io ny fahaizana raha omena niniko izy fa hanome fahaizany mbola tsy omenao vola de aleon'izy miala de ao tsy mandeha amin'ny laon'le fampianara betsaka ny ankizy mirenireny betsaka am'izay ny ankizy mirenireny any zahay zany ohatrany mahatsapa hoe tsy hainay na ny fitondram-pandrakana mihitsy no manabado ny zanakinay any amin'ny distrikany Betokatsim aloha tsoroko tena marina fa raha ohatra ka fandrakana manana initiative mihitsy hoe hampianatra ny zanakay any amin'ny distrikany Betokatsim pevo ara-dalàna ny karamany suppléant sy ny suppléante ny mpampianatry pevo ara-dalàna ary eto mba milaza amin'ny fitondram-pandrakana mba teneninareo tompona ndraikitsy amin'ny distrikany Betokatsim reo mpampianatry mpiasa-pandrakana efa recruté mahazo vora ara-dalàna reo re tompoko alefasinareo ambany vohitsany fa mivangongo Betioka ao iaby sasany misy adomy sasany misy arami sasany tsy manaposta iasany manao domy sy rami fotsiny natao manao domy sy rami nefa fandrakana manome vola maimaim-pona ary nefa tsy mianatra ary nefa tsy mianatra farany le avy any ambany vohitra ny mpampianatra zay tsy mandray vola miakatra tendreny vohitra ka ninona any ambavoatra moa le mpampianatra koa ry Brian satria rehefa tonga any keo izy ny sécurité tsy misy rano tsy misy inona naramany fandrakananao inona naramany fandrakananao iny tanterahony zavatra nanaramananao hoe hampianatry ary hanome fahalalana ho an'ny vahoaka fanjara ny fanjakana zany miaro an'ireny olon'ireny rehefa tonga any ambanivohitra any izy anjarany fandrakana miaro an'ireny manino raha asianao gendarme isaky ny fokotany zany aniny asan'ny gendarme miassuré resaka sûreté zay vo sécurité zay aloha ny asan'ny gendarmerie pirenena mitafoka sy ny rehetra asio any ataovy budget-nio ampiakary budget-nio de alefaso reo any fa hazavangogo Antananarivo eto fa eto any ny asan'ny gendarme koa na eto sy ny tany filaminana lasa miandry ny androm-pandrakana za mitenany zany miambona amin'ny magro za tsy haiko na miambina magro izy na miambina zany amin'ny sabotsy zao de feno tao fa lasa miambina ny entité aty fa ny insécurité any amin'ny distrika sy ny tariny ohatrany tsy jerendreo ka eto aho zany mba miangavy pevonareo reo karamany mpampianatra zay Nonsib reny mba hafahany zanakay mianatry ary fatao ihany moa ty resaka manara-penitsy EPP manara-penitsy ty mba sionareo reny any aminay any fa na amin'ny lycée ao ary ohatrany tsy lycée ro hitako ao fa ohatrany EPP ndray ro atao anatin'ny lakoron'ny lycée ao zaho aby mizavatra misy any aminay de ary misy ankizy mianatra eny atokotany mipetraka amin'ny tany za manana porofany zany ary za am'izao fa manana programme mihitsy manko hizara kahesiky tapo an'ireny fa any aminay nany
tsisy école ny sasany misy école raha farodana ananako sary be da be mihitsy so école tsisy rindrina zany ny zavatra misy any aminay any de mba miantso any fitondram-pandrakana anao zany mba hanatanteraka an'le vinany na de efa akaiky ny fotoana fomba moa le hoe miantso raha ny namana moa zany Brian fa tena kivy mihitsy satria mifampanantenahana isan-karazany tsisy tanteraka eny ary amaraparanazy ary tsika Brian fahitanao azy ary le hoe Madagasikara le hoe Betioky Atsimo tena mbola azo atao tsara ve manavitra azy sa hoe ahoana ny fahitanao azy na de hoe fa tena kivy ary ianao misy mantsy miteny hoe tena tsy tokony antro ohatr'izao mihitsy le Madagasikara ny distrika manerana ny nosy sy sisy fa resaka ambony latabatra mibetsaka zay aloha zany ny feo etseroa hoe resaka ambony latabatra mibetsaka fa raha tena manao io resaka sécurité io petraka io fony io alatromby io raha tena ajaina ny lalàna mandeha tsara amin'ny fiainana zany no teny etseroa nefa le izy zao aloha ny zavatra misy raha ohatra hoe ny hanavitra ny distrikany Betioky Atsimo na hanavitra ny Madagasikara zany avitra zany raha votana la tsy resaka olona aloha tsika fa tena hoe foto-kevitra fotsiny tena hoe foto-kevitra mahitsy avitra zany raha ohatra ka havotana zany distrikany Betioky Atsimo zany avitra mihitsy zany raha havotana fa raha ohatra hoe am'izao kely sisa tavela zao zany mbo tsy afaka navotanao azy aloha fa jereo aloha mba ahafahanao manavitra an'le distrikany Betioky Atsimo jerevo aloha le social-mbahoaka jerevo aloha le sécurité de jerevo aloha ny santé publique rehefa reo milamina mandeha ho azy ny fanavotana an'io distrikany Betioky Atsimo amin'ny fomba ahoana no anavotana an'izay sehatra tenitenen'ny Brian zay nefa eritaona sisa ny fotoam-piasan'ny régime am'izao fotoana zao fa de efa taona zay ny lasa de mbola iantso foana efa kely sisa ho izy tsika am'le régime ny Andry Rajoelina calendrier zany ary raha malala zany efa kely mihitsiny fa hiditsao aloha am'le resaka le sécurité ampiasao aloha any amin'ny distrika misy anay reo force reo ary ampio raha ohatra ka tsy ampy ao mba handrindra le fandriam-pahalemanana de hamafisy io dina io atavo ny hanatanteraka an'io satria mifandray reo zavatra roa reo de jereo ny social-mbahoaka kitio aloha arenindray io resaka viditsoloka io ihany ane ny tena olana mampiakatra an'io vidim-piainana io io resaka viditsoloka io ny tena olana eto rehefa niakatra le viditsoloka tonga de miaka ny savony gasy eny tsika miteny arivo any amin'ny distrikany Betioky savony gasy zavatra mbola tsy nisy zany arivo ka mba miangavy mba kitio io resaka viditsoloka io mba monareo anay ny tena vérité des prix tsy hairana mbola hiakatra andray io afaka kelikely eo ary ty ny zavatra tena mahagaga tamin'ny TV Plus nahitako an'izany tany amin'ny distrikany Betioky Atsimo ohatrany mbo manana stockage firy litre tsika ohatrany mahery be arivo hoe ampy ny tahiry tsy misy atahorana zany ny communication tongava tiliara anao milahatra be naniny milahatra ana tiliara ny fividianana solika zary le stockage de ohatrany eo zany ny zavatra mahagaga anay hoe so de ampandripandrina gisy ary zay aty novanovana cinéma amin'ny zavatra sahala am'izany fa iny moa tsy delirako fa andarany fitondram-pandrakana iny fa mba kitihina io resaka viditsoloka io ary mba any misy fampanantenany nataony andriamatao ministre ny commerce zay hoe hanome ny tena marina ny resaka vidinentana fa ohatrany mbola tsy mihatsy eo aminay any de ahoana zany fipetraka an'io mba miangavy anao andriamatao ministre mba jereo zany zaza tezera anao fa le zavatra lazaiko ro jerena akaiky de amy resaka santé kitio io fahasalamana io satria mifampiankina reo raha telo reo social-mbahoaka ny vidim-piainana ny resaka le sécurité sy ny fahasalamana mba jereo nareo fa midangana loatsy ny vidim-panafody any aminay any ny parastamôle anankiray nefa fidina 200 aiza am'izany ve nefa ny tany maina ka mba sokafy le bloc opératoire de mba miangavy zany reo ihany alohan'ny kitihany farany tena farany tsy azontsika alalovana ny fiainan'ny tatsaha zany hoe le tsy eo andre vohatra fa ny any mba mivohatra rehetrarehetra ny manahoana ny fiainan'ny tatsaha ny akapiny ny aty Antananarivo ary zao ny ataony de efa miasa hirana vohandraky ve ny any aminay any ho tany maina
balahazo eny amitsika mitenena an'izao ny sarety mangahazo sarety anankiray ne vidina 3 hetsy sy 10 alina amitsika miteny zao aiza ny volany tantsaha hinan zany tany ara-maina ny biby fiompy giazany masoandro matiny masoandro de aiza am'zany karaha ny fiainana tantsaha ro jerena ny fiainana tantsaha am'izao efa miamidina ary ialako tsina amty fiteny ty rotsaka mbola mitoy zao aiko gazany fahafatesana niany ary tsy eo amy distrikany Betiokatsimo hainy région sud iny miainga avy eo an-dranovory tongany androy efa touché par les kéreny distrikany Betiokatsimo na distrikany Ampani fa ny fitondrapandrakana tsy haiko ohatrany tsy taitsy am'zany zavatry zany karaha ny fiainan'ny tantsaha no tenenitsika zokoberina efa mihamidina efa mihamidina mihitsy Betiokatsimo tsy de vo teny loatra raha momba ny kere aloha hatramin'izay fa le zany hoe faritra atsimo fa tranana le teninao teo hoe efa voatonona Betiokatsimo amin'ny kere zany am'izao fotoana izao ary mbola tsisy vahaolana mihitsy ve zany nefa ato ny communication alefan'ny fitorano efa tena miezaka ahoana miresaka kere za aloha hoe nitenenan'ny fitondrapandrakana miezaka amin'ny resaka kere any amin'ny distrikany Betiokatsimo kere raha any amin'ny distrikany Betiokatsimo aloha de laviko ankitsaranony ary zay mandany zany antsoy de efa natsika fa ny distrikany Betiokatsimo efa touché efa iainany mihakere mihitsy nany amin'ny distrikany Betiokatsimo any tsisy fampanananasa ora tsisy tany maina de ahoana ny hahavokin'olona any zavatra tsy marina zany ary eto mba miantso ny pamy sy ny fidy ny fitondrapandrakana reny mety manao rapport amin'ny tsy hay quantité maro samihafa teneninareo reny tena marina amin'ny distrikany Betiokatsimo fa kereny vahoaka ao efa nonao ary jamy teny raha ohatsy ka manam-peveny Desambra handefa tatitra aty aminareo fa hisaitsika isanandro ny isan'olo maty ny hakere raha any amin'ny distrikany Betiokatsimo zany nolazaina ka hoe teny fitondrapandrakana hoe mitena anao tao namana rina hoe tsy voateny loatsy Betioky eo kosa aloha tsy fantatry hoe ahoana tsy tenenandreo Betioky ary zay koa ne manana mpisolo vava fa tokony hanaitsy ny fitondrapandrakana koa ny solombavam-bahoakana ihany ary zay koa mba iangaviko mba mijoro anao ray aman-dreny mba misahia miteny zavatra misy amin'ny distrika ianatsika zay no teneniko nazoko ambara manoloana an'izay eny ary amarana atsika inona no teny ary hoentin'ny mahafary Brian zay zanaky Betiokatsimo eto ampamaranana manoloana an'izay zavatra rehetra ny tenenina zay raha misy ko ihany koa zavatra mety tsy voatena dia fotoanan'izao dahoary nena aloha de tsotra mahaiza mifampiresaka alohan'ny herivelona rehetra mifampiresafa mba ho fanavotana nyty Madagasikara ty efa tafiditra anaty lalika loatsy efa milentika efa miasa hira ny vahoaka io ny ataony vidim-piaina efa miakatra ka raha ohatra hoe misy ny fampiresafana misy ny herivelo sasany miantso ny resaka concertation nationale ataovy fa raha ohatra ka ny tombotso am-pirenena ro voizina anatin'izay zavatra zay tsara izy fa raha ohatra koa hoe hijerena ny tombotson'olo ray roa telo ihany ny resaka concertation de za aloha tsy de makasitraka an'izay ary eto mba miantso ny fitondrapandrakana zay misy am'izao tanterao reo concertation nationale io de apetraro ny fepetra sy ny critera zay raha ohatra ka hoe ny seza ro tsy tianareo hamena tany io de apetraro ny fampandrosoana de sahala am'izay koa ny herivelona rehetra de mahaiza mifampiresaka pirenena ny zava-dehibe tombotsoa pirenena ka raha ohatra samy manana zay hambopo pirenena zay tsika rehetra de reo ny tombotsoa pirenena rehefa jeretsika ny tombotsoa pirenena de lasa misy impact ho any aminay vahoaka madinika isan'ny faritra na commune na district afatra ho an'ny distrikany Betiokatsimo namana rehetra ny tanàna eto zany de maninto ny saitsika any amin'ny distrikany Betiokatsimo efa fotoana zao hatongavatsika saina efa fotoana zao handinihatsika aoka atsika mba tsy hovoa rebireby mba tsy hovoa fitapitaka amin'ny zavatra rehetra fa mba misahia mijoro amin'ny alalany zavatra misy iainatsika ao anatin'ny distrikany Betiokatsimo zany ary iny teniko foana hoe alay vao anatin'ny saitsika any amin'ny distrikany Betiokatsimo hoe ny vahoaka madiniky fa leo to apetratsika hoe efa vahoaka mandinika tsika am'izao zay no hafitsara mipitako farany ary eto zany ty hadiniko azafady hoe
mba miantso ny ao amin'ny senia zany ny recrutement io e aza mba hifidianana tafan'olona fa zay mba hitanareo mahafeno fepetra sy ny critère aveloanareo hanao ny recensement resaky fa mandeha amin'ny tsy araky ny tokony izaka fahitanareo azy efa misy zavatra tsy karitsinay ao manko efa misy zavatra tsy karitsinay ao zany de zay ny farany hoe mba manentana ny ao amin'ny seni mba hanao recrutement mangarahara nde olo hanao recensement ny olo efa misy tsy mangarahara zany misy tsy mangarahara ny resaka recrutement sy zahay aloha ro mahimahy fahitanareo azy mahimahy aloha zahay hatreto ary efa misy zavatra tsy karitsinay any zay mahatonga zany miteny eny ary isoratsika i mahafary Brian zay zanaky Betioky Atsimo tonga teto amin'ny fandarana miara-manonjy zay MBS Radio Mada nanazava ny zava-misy any amin'zareo district anankiray Betioky Atsimo zany hoe sationana zavatra iainan'ny malagasy ny tao Betioky Atsimo tao zany voaresatresaka daholo na social na toe-karena na sécurité na politika na inona saika voaresaka tao daholo de anjaratsika no misaina manoloana zany toe-javatra zany mendalana ianao ary mendalana ianao ary eny ary de efa tazantsika eo ny namana faniry Razafy Manantany izay anoy ny fandarana indray miaraka amin'ny solombavam-bahoaka ny Madagasikara voafito amin'ny district ny Atsimondrano Alain Ratsimbazafy maromaro ny zavatra mbola voaresahany izy ireo ao anatiny ity fandarana ity zavatra izay tsy hoe vaovao fa zavatra iainantsika ty resaka jiro sy rano ty resaka lalana ity ty resaka hoe momba ny tsy fandriam-pahalemana ity faty olona tsy faty olona roa zany foana ny zava-misy ary hoe fanendahana ny fampitehana fotodrafitrasa ny alatra ny fanaovana herisetra be de be zany ny zavatra amseho dia mipetraka le fanontaniana hoe aiza foana ny vahaolana aiza foana fampanantenana foana araka ny tenin'ny Brian avy any Betioky Atsimo teo tsy vanim-potoana ny fampanantenana tsony zao fa vanim-potoana ny fanomezana vahaolana tonga de hita maso tonga dia vahaolana metraika any amin'ny tsirairay fa tsy lazaina ry ambadika ry hoe rianina manao an'io tsy any enao aloha no mitondra ny firenena amin'izao fotoana zao ary ny olona ne mahafantatra hoe misy vola fa ilay vola zay anomezana ny valikasasara ny mpiasa valikasasara ny olom-pirenena no maisatra ny fomba fanomezana azy aizako misy an'izany hoe embolana tsy nandray vola sy volana tsy mandray vola nefa ianao mandefa mpitandro filaminana hiambina ny tokotany magro vida mahita volana satria tsy maintsy misy indemnité misy gasoil lasanjy amina fiara ampiasaina amin'ireny raha resaka an'izay fotsiny mahita vola sa araka ny teny teo hoe avaiza le vola teti-bolam-panjakana ve sa misy mamatsy vola ny ambadimbady ihany sisa zay zany no mila saintsainina amin'izao fotoana zao ary hoy ny namantsika va ny Betioky Atsimo hoe tsy fiteny tsony zany vahoaka madinika zany fa vahoaka mandinika no misy akehitriny iny ary namana fanira Razafy Manantany io ianao io tonga soamantsara atao fandarana dia omenanao indray raha sehatra miaraba rena sady misaotra anao nanokatra ny fandarana miaraba namana teknisiana zay eto amin'ny foibe ny any amin'ny Radio Mada ihany koa Robena i Nomsa i Malala reo tsy maintsy resantsika satria miara-dalana amintsika foana mahafinaritra ny fahavitrihana ny mpanaraka ny MBS ny faritra rehetrarehetra singanina toliary zay fanoverina tsakany sandavany de manao ny arabantsika rehetra zay mahazo akontsika rina fa de tena mare tsara namana toliary antsaranana ihany koa efa andalana ny any Sambava efa mampanantena amin'ny namana Sambava tika efa tsy oela efa mitsiketsika daholo zany reo namana zay manao ny lamina teknika de anisany tena miasa mafana zany anaovana kopakopatanana mihitsy ry Zokobe Radany satria tena midina ny ankanja ry Tately zay manao ny fandaminana ara teknika ry Jean-Claude Jean-Claude zany ny kipa rehetrarehetra mihitsy ny ao ambadika ao moa zany miara-dalana amintsika ry Valy ry Gaetan Ionja ry Mbola Lalaina miovaova ny ao ambadika ao fa isaorantsika satria ekipa no miasa amin'ity fandarana ity fa tsy hoe zay sirina sy ny solombavam-boaka bogosy maromaro zay miara-dalana amintsika
fa teny ekipa no miaraka dia isaorana sy ara-baina zany satria anitsakerinandro vaovao tsika fa 9 volana aogositra 2024 de isaorany namana avy amin'ny Betoky Atsimo iny lavitra n'izy amin'ny Betoky Atsimo zany fa zay le voarain'ny olona am'izay le zavatra apetratsika de zao le sehatra hifampizarana vaovao sy hitondrana fanadihadiana de tonga ry Brian avy any Betoky avy any miazakazaka eo tena an'io hevitra zay satria mba maharaka ny miara-manonja akory zareo amin'ny alalan'ny Facebook, ny YouTube zany de raha maheno ny fanazavana tena niezaka mihitsy zahay ny hoe aleo iresaka lavalava kosa le namana fa avy lavitra izy ve de fefakadiny na 20 minitra no menao azy fa tena meny foadiny ray mihitsy Brian zany mba ahafahany namelabelatra laza ny zava-misy any am'izany distrika misy azy zany mba afapo izy mialy eto amin'ny fandaharana zany hoe mba voateny voaresaka amin'ny atsakany sandiavany ny zavatra rehetra zay manahirana azy manahirana an'ireo fokon'olona manahirana an'ireo mpiray tandrazana any am'izany faritra tsy monosy zany de zay no sehatra ngezabe manokatra sehatra zany zay eto anivo miara-manondra ho antsika rehetra mba ahafahana maneho hevitra eny ary tamin'ny farany herinandro teo tamin'ny fandarana zany malaza de misy fahadisoana ara teknika kely zany zay teo amin'ny fandrafetana ny sary de ny sary tafiditra atao anatiny zany fandaharantsika izany de zay tsisy fampidira mihitsiny zany atao anatin'ny fandarana anresahantsika fa ny mety hoe ny distrika mety na voaresaka azy de ny solombavamboaka Angelica Michel zany ny tena ko amin'ny matompona andraikitra voalohan'ny fandaharana de fa nitondra an'izay teny fialatsin'izay ary de mbola veriko eto zany anatin'iny fahadisoana tsinahy zany tamin'ny alalan'ny sary tafiditra tanatin'ny fandaharana iny ka na mety nahatotoina zany na mety hoe nanahirana an'le olona zay tafiditra tao ny sary satria tsisy anarana moa zany tao anatin'izay fa de le sary ny tafiditra tao anatin'izay de fa nitondra ny teny fialatsiny de ateriko eto zany zay le honnêteté zay apetratsika mazava tsara mihitsy hoe misy zavatra zany zay ao anatina fahadisoana teknika de mba miezaka koa tsika manaiky hoe ekeny zany zavatra zany de efa nanao zay fialatsiny zay zany tao anatin'iny tranga kely iny tena koa mino fa voarain'ny solombavamboaka zany dia mbola averiko mivatana zany amin'ny vava mihitsy zay mety hoe fahadisoana ara teknika zay amin'ny matompona ndraiky ny fandarana tamiko zany tamin'iny fandarana zay mivokaritsika tamin'ny zoma iny zay le hoisika hoe ny zavatra de resahantsika anatin'ny fahamarinana foana ny adevitra fa tsika tsy mitombo teny fantatra mihitsy ny amin'ny hoe rehefa tsy mety de mbola etentsika hoe mety fa mametraka am'izay tsika satria mieritreritra iomana hitondra fanjakantsika de nizao tsika de mamola tena hahay fanaraka am'izay honnêteté zay mihitsy ny fiainantsika sy ny zavatra rehetra zay ataotsika zany ka na mety hoe fahadisoana taky reny de azotsika atao mihitsy manike nisy aniny tokoa dia mitondra ny teny fialatsiny isika zany mety zay hoe tranga mety nahavoelingelina an'lay olona zay any voansaly zay de ny solombavamboaka efa nitronoko anarina teo zany zay ny amin'iny fa iverina amin'ny lafin-javatra maro samihafa tsika satria izy ty moa efa nambarantsika hoe raha vo mialy eto amin'ny fandarantsika de mandeha matory de miodina be mihitsy ny vaovao samihafa de efa homany namana faly eo zany Selgaetan sy ny ekipa rehetra ao ny sary Marc Ravalomanana ny filo nasionaly ny atokotiky Madagasikara sady mpitarika ny RMDM tany Antsiranana ny raharaha Jesosy Mamonjy manana sary tsika ao exclusivité mihitsy nazotsika an'izay de ho alefatsika rehefa aveo ny raharaha tranga tsy fandriam-palema ny tena mampiorokoditra hitan'le sary ny fanadina naresaka voan'olona tena le tranga zany efa resahantsika hoe manomboka misy fodim-pisainan'olona efa tsy olombelona ntsony tsy te hanonona an'le izy fa efa tsy olombelona ntsony satria zany manongotra maso zany manapaka filahina zany nisy ange zany tatoato hoe ny famonoana feno abibina manafika le dahalo dia tifiriny le raim-pianakaviana aolona le raim-pianakaviana sy ny zanany vavy de aveo dorany ny trano efa tena tsy olombelona ntsony manao an'izany tranga zany de le famonoan'olona tena feno abibina tena mahatsiravina
tany fanadina rehefa mijery an'le karazana sary rehetrarehetra tena rapa tanteraka mihitsy ny vatan'ireo dimy mianaka tao anatin'izany efa amin'olona zany de endriky ny tsy fandripahalemana zany, endriky ny fahantrano zany, endriky ny fahampitehana zany, endriky ny fanabadona an'le malagasy de miseho amin'ny zavatra tsy apozina izy, le malagasy nafinaritra fahiny, le malagasy nalaza amina resaka fihavanana, le malagasy le napetraka tamin'ny hoe tainombo mivadika raha tsisy mangalatra, lay malagasy natahotra an'le hoe aza ny loha samangina jerevana fa zanahary eo atapony roa, lasa ravo zany am'izao fotoana zao le endriky le kolotsaina sy le fiarahamonina malagasy mihitsy de isan'andro san'andro. Toerana tsy fisiana kidina pinina no andrenesanao am'izany aty afaritra ny Jorobe Ambatondrazaka aty hoe misy an'izany. Ankizy kely irahin'olona mandeha mitsena de misy maka ny tovany, misy mamono tany aparafara volana ahitana an'izany. Isan'andro zany misy zava-doza foana eto Madagasikara. De zany ve tsy efa signaly fort am'izay zavatra tokony ho fantatsika hoe miendriky ny fahantrana sy ny fahampitehan'ny fiarahamonina noho izao tsy firarahiny le endriky ny fitondrana ny firenena satria misy andraikitry ny mpitatana firenena zao zavatra rehetra resantsika izao. De misy fahampitehan'ny zavatra be da be simba sy potika fa mbola iverenantsika ny resaka an'iny rehefa avy eo miaraka amin'ny député Alain Mazava satria maromaro ny zavatra omanina im rahalahy eto ao anatin'ny andraikitra am'ty fandaharantsika ity nampitondra ny teny fialantsiny ny solomaambaoaka ny Madagasikara Gererandrembolaina zany voafidy tetsy avaradrano fa misy adevitra maro be koa mbola vahan'ny député Jery de mifandona le fotoana satria ao amin'ny distrika mihitsy ny tena misy zavatra maro be manahirana ary de tena manahirana mihitsy amin'ny olana ara-tsosialy vahoaka dia misy an'izay audience zay ataon'ny député Jery zany niezaka ihany izy ny anenjika amitsiketika nefa tsy tratra le izy amin'ny fandaharam-potoana na izany aty zany ny raharaha boribory tamin'ny fahadimy amin'ity resaka sefokotany esorina ty de namaly na nisy sefokotany vitsivitsy na nylefiny nitondra valandresako amin'ny mpanao zay tena ho resahantsika io rehefa avy eo ary apetratsika amin'ny plasiny tsara mihitsy de adevitra ity satria zany dia lalaovina amina kilalao politika ny adevitra zay mba hahafahana mifampiaro de toerina entina aminatina kilalao politika le izy de zany zavatra zany nefa fantatsika fa misy zavatra ngeza be zay tokony andraisany tompona andraikitra manoloana ny tiraharaha ty any amin'ny rapam-pitsarana rehetra mihitsiny sy ninivony rapany sapam-pitsarana miandraikitra ny resaka kolokolo zany de ho avy eo rehefa avy eo fa mbola anao ny fandaminana fa na izany naty zany moa zany efa nambarako tamitsika rehefa alatsinainy dia mifampizara andraikitra miaraka amitsika ny député Jery Randrembolaina Avaradrano sy ny député Alain Ratsimbazavy Atsimondrano fa de nitadidiko aloha zany manao kokoa ny Maurice namana mpanaraka atsika any Anosy Maurice any tena manaraka be izy de any Bahreïn koa misy mpanaraka atsika any Saodia any koa Arabie Saoudite any Koweït nareo malagasy zay miasa any zany de anaovana kokoa satria tena manaraka ianareo de tolorana fankahirezana reto tena maherezy nareo satria tsy mora miala tanindrazana de hoe hitady vola zany mba hikarakarana ny fiainana manokana de ataovy tsara ny asa tandremo ny lafin'ny sécurité satria manahirana ny resaka tsy fandripahalemana ihany koa indrindrandrindra ny resaka fitondran-tena amin'ny any tany lavitra any zany amin'ny fanajana ny asa de makahery anareo satria tsy mora le izy ary misy pression be da be sy lafin-javatra maro be kanefa zay ny tena anaovana fankahirezana anareo any matsiaro mandrakariva koa ny tandrazana anareo de arabaina ny any Casan ny any Sainte-Anne maro be any Canada ya saika adiniko de misy namana ny Italien koa zay mpandeha amina sambo zay mitety amin'ny ramasimbe iny dia misy tona maharaka de mijeriny amina tambajotra de maharaka tsara ny rahapirenena de anaovana kokoa zany ianareo tsy adino am'izany koa rempianakaviana lehibe eny Pitatafikeny ny zafikely moa tena nisy mpakafy atsika izy menakavy ihany koa de fantatry bebe hoe ry bebe zany de anaovana kokoa anareo menakavy eo tompoko ny amin'ny fanjoina trano ty fandaratsika ity ny namana any Ambatondrazaka ny any Parafaravola ny eto Antananarivo na iza dia anaovana kokoa zay zany ny amin'iny fa so de mahabe kibo re mitebokafatra lavalava mifandaratsika androany araka ny fandaminana sy nangatana tamin'ny teknisiana sy mpanao gazety satria betsaka ny zavatra tsy maintsy fampiresana efa vonina am'izany ihany koa député Alain Ratsimbazavy miaraba tompoko miarabanao namana rina ary mananitra ihany koa miaraba
namana faniry azafadoko ary koa faly miaraba atsika vahoaka malagasy manaraka ny fandarana miara-manonja amin'ny ity maraina ity koatr'ireo namana efa naloranao ny kompatanana teo namana faniry de mamela ianao raha anao ihany koa ny kompatanana ho an'ny namana mpanaraka ny fandaratsika fantatra ny ao amazanga zay anisan'ny toerana moa na mitana iraka tamin'ny herinandro lasa iny dia mifampiresaka ary mifampita ihany koa ny vaovao ary indrindrindra mahakasika ny hoe ny fanarahana izy ireo tsy tapaka namana faniry ity fandarana miara-manonja ity dia sady sorana moa izy ireo zany amin'izay ataontsika hoe fahazotoana manaraka ny fandarana ary atao hoe linany zany raharaha-pirendreny zany tsy adino ihany koa ny ireo mpikatroka moa zany tiako Madagasikara sy mpanaraka ny fandarana ao amin'ny commune Solandy Akady Vorobe zay nangataka manokana n'izay kompatanana zay zareo satria rano marina dia tokony tamin'ny alatsinainy teo no netiny zay atao hoe fangatahana nataon'zareo zay amin'ny hoe mba antaovy kokoa zay Andriamatoa ny Bavambahoaka de androany no entiny zay satria araky ny fanambara teo dia nisy ny iraka tsy maintsy nitanterahana tamin'ny herinandro lasiny ka tsy nahafahana nandray anjara na nitondra famakafakana teto amin'ity fandarana ity namana faniry maro tokoa ny zavatra ilana resahana amin'ity andro an'ity arak'ireo loha hevitra zay natsidikitsika teo aloha teo reo dia irositsika amin'izay ataontsika hoe lahadinika voalohany tiana ifampizarana amin'ny mpanaraka ny fandarana rehetra manerana nosa sy ny any ampita-dranomasina maro de maro araky ny nambara teo député Alain Ratsimazafy satria le vaovao koa miazakazaka le zava-misy koa tsy mamela antsika itaza-potsiny fa tsy maintsy miteny de zay no ahafahantsika zany miezaka mandrindra ny fandarantsika de toraka zany saika diniko ny any atao masina iko satria nangataka kokoa efa fantatra zareo zany aty Andrano Madio aty amin'ny cité aty dépôt Analakininina Ankiriry Valpinson aty Ambohijafy aty Salazamay fantatra zareo daholo reo ekipa rehetrarehetra reo tanàna betiko nge zany de fakafantatra tsara daholo ny namana ny amin'ny tanàna any zany de anaovana kopakopatanana reo satria manaraka ny groupe mihitsy nareo mifandarantsika zany de miaraba antsika rehetrarehetra any de manaova zay tena hoe adidy amanandraikitra anatin'izay hoe ho an'ny tandrazan'zay zay ny amin'iny fa angamba député Alain Ratsimazafy nitranganisy vao nomaly ny resahantsika izy ty manko itsika efa nametraka hatreny ampiandohan'ny adevitra mihitsy ary matetika rehefa mivory tsika eto anatin'ny miara-manonja député de hoe tsika tsy de tia miadevitra resaka finoana resaka fiaviana resaka firazanana tsy mampiombony zany fa mampanahirana zany kanefa rehefa mitranga ohatran'io le zavatra de voatery tsy maintsy maneho hevitra tsika amin'ilay tranga tsika tsy miditra amin'le votoatiny zay votoatiny sy ny raharaham-piangonana sy ny sisa tany tena tsisy idirantsika mihitsiny zany satria lafim-pinoana manahirana zany tsy afaka hitenao fahamarinany finoany afitsika satria io de toetsaina mandrafitra an'izay la ny conscience nyrairay zany ary liberté any tsirairay zany ambarany article 10 za manko rehefa miresaka de constitution foana ny any resahako ambarany tsara mihitsiny zany hoe ny fahalalana maheno hevitra sy miteny ny fahalalana eo amin'ny fifandraisana ny fahalalana manao gazety ny fahalalana hiditra amina fikambanana association culturelle zany io na fikambanana tsotra na norina fikambanana ny fahalalana ivory malalaka ny fahalalana vezivezy ny fahalalana fieritreretana sy amin'ny finoana dia samy hiatoana ho an'ny rehetra raha resantsika mazavy izy zany de hoe ny resaka conscience sy ny religion ozy izy sont garantis à tous et ne peuvent être limités que par le respect de liberté de zany accepter tsika zany satria lalam-panorenana zany fa nytitsika resahana fotsiny député Alain Ratsimazafy amin'ity trano ity de lay endriky le zava-nisy na tonga n'le olana zany ny forme zany no resahantsika zany na tonga n'le olana satria lasa trangan-javatra sady mampalahelo izy mahasotra satria misy andraiky mpanjakana tafiditra ao anatin'ilay raharaha
de mamparitaka zany ary mitondra olana ao anatin'la fiangonana ka mialohany tena iresantsika de tena tsy mazava satria manakambara betsaka amin'izany tsika dia misy rona tsara ty somary lavalava fa nahazotsika n'izay vaovao tao anatiny zay misy de samy mijery tsara tsika sy manaraka am'ty orona tsara ty de aoriana am'izay miverina amintsika ny tenako sy deputé alaina tsy mazava satria manakambara izay mirahalahy manoloana nyty raha ty ary ny fomba fandaminana amin'ny akabeany mihitsiny zany ny tena hitondrantsika am'le adevitra zany zay angamba fa averintsika any amin'ny teknisiana izy de miverina afaka amin'ny hitra vitsy de raikitra am'izay ny fandarantsika ndao ary
Eny ary ho atsika zany a zay hoe tsy nahita ny fahita lavitra fa mihaino radio am'izao fotoan'izao de na eno niny fandefasanay ny oronan-tsary tetsy amin'ny fiangonana Jesosy Mamonjy Korondrano iny a mikasika an'izay trangan-javatra niseho teo omaly a de anaovana fanazavana fofohy ohatrohatran'izao angambany amin'ny hoe nisy fitaovam-pivavahana tahaka ny mahazatra amin'ny fiangonana Jesosy Mamonjy. Ny zava-misy anefa dia manana olana ara-pifidianana am'ireo fifidianana zay mpikambana ao anatin'ny filankevim-pitondrana conseil d'administration zany fiangonana Jesosy Mamonjy zany satria sivy no mpikambana ao anatin'ny conseil d'administration zay tarihan'ny foloana de arakaraky ny fifidianana atao sy ny ampahambato azo no hametrahana ny andraikitra samy hafa ao anatiny zany filankevim-pitondrana zany tsy idirantsika iny satria resaka fandaminana ara-teknika le fiangonana iny zany.
de nisy ny fifidianana natao roa herinandro lasa izay ka na landy na voafidy ny pasteur Raymond zany hitarika izany filakevy fitondrany fiangonana Jesosy mamonjy izany ka taorinan'izay dia nisy ny contestation samihafa zany na hoe fanoherana zay ty fiangonana Jesosy mamonjy ity no efa nametraka ny amin'ny hoe fahalanina ara-dalàna zany dia ny herany lasa teo ny tena tena ny tokony andraiky mpanjakana dia nitondra récépissé zany hoe fanomezan-dalana fahafahana filazana amin'ny andraikitra zany zay azo ny mpikambana eo anivo ny filakevim-pitondrana vaovao tao reny fifidianana zay soniavo fitondram-panjakana amin'ny alala ministry ny atitany zany dia izany récépissé izany dia niteraka olana tao anatin'ilay fiangonana Jesosy mamonjy satria isika mbola misy lay contestation fanoherana an'ilay voka-pifidianana teo ary tsy lavitra ny elanelam-bato eo amin'ilay voalohany sy faharoa raha ny fahazoantsika ny vaovao zany dia nitrango maly dia nisy fanahina ny amin'ny hoe hifandona ny andany sy ny ankilany zany ho an'ireo zay nifidy an'le pasteur Raymond zay filohan'ny filakevim-pitondrana arak'ilay resaka resahany io zany sy izay tsy mifidy azy zay manohitra ny filohan'ny filakevim-pitondrana sy ireo miaraka aminy anatin'izany filakevim-pitondrana zany na le hoe conseil d'administration ny fiangonana Jesosy mamonjy zany hoe hevitra roa samihafa zany no niseho omaly de nisy ny efa tafiditra tao anatiny ny omana hitarika an'ilay fotoa mpivavahana fa nisy ny tety ivelana de izany rehetrarehetra zany tranga zay nampanahirana zany mialohan'io dia nahita ary samy nahita ndrehetra fa nisy ny valandresaka sy ny fampahafantarana vaovao ho an'ny mpino teo anivo le hoe fohy be akoron-drano zay pazany ny fiangonana Jesosy mamonjy ny tarihan'ny pasteur Raymond dia namazava nisy iny zay fotoam-pivavahana ao amin'ny fiangonana Jesosy mamonjy nomaly izay iny anefa nitranga nisy ary raha ny fantatra hitantsika misy ny fibatan'olona nisy ny fanolorana amin'ny tandro filaminana nisy ny fidera amin'ny tandro filaminana tao anatin'ny toerana zay nandrava ny fotoam-pivavahana tao anatiny ary niezaka na nelanelana teo amin'ireo rotota zany zay miady na mifandona ny hevitra zany lasa misy protagonista eo anivony zay fiangonana Jesosy mamonjy anatin'izay fa tsika koa nahazo avao samihafa de alaina tsy mazafy any amin'ny faritrany misy fiangonana Jesosy mamonjy dia mise contesté anko zay résultat an'ilay fifidianana ny mpitatana ao anatin'ny filakevim-pitondrana ny fiangonana Jesosy mamonjy na ny conseil d'administration zay ho an'ny any anivony faritra zany zay misy ny fiangonana Jesosy mamonjy samihafa zany io moa tsy idiratsika fa titre d'information resahantsika zany ka manoloana an'izany satria ho an'io tsy nahita zany lay vidéo nalefantsika teo dia fanazavana mikasikasika ny zava-misy teo de ambony be le tension maly satria samy miaro ny heviny na ho an'ny pomba an'ilay pasteur Raymond na ho an'ilay tsy nifidy azy na tsy manaiky zany am'le valim-pifidianana zany eo zany le adevitra ary efa niresantsika hoe fanakaiky be le isambato ary milaza fa hoe misy lesoka be da be ao ambadika ty adevitra rehetrarehetra ity de nisy zay nanoana mola izy ary zay ny manahirana satria nisy fihetsika na mpitondra fanjakana fihetsika na solomavim-baoaka zay noresahandreo anisany pino anatin'izany fiangonana zany ary anisan'ny andraikitra izany fifidianana zany amin'ny hoe tafatsapaka lay fitondram-panjakana ary ny zavatra hita omaly zany de hoe lay fanolorany le fitondram-panjakana récépissé ho an'ilay andaniny zay nambara fa hoe nandresy zany kanefa mbola mandeha le adevitra mbola tokony hoenona ny jerevana ny PV ho an'ireo zay milaza fa tsy mbola maro ny voka-pifidianana iny satria zao ny tranga zao ny anomalie nandritra ny zany fifidianana zany anomalie fa misy miteny ihany koa hoe zao ny fraude tsy vitany anomalie zany na hoe lesoka fa fraude zay hoe misy nohosika tao anatin'izany tsy isika mamorona fa vokatry ny fanazava-kevitra samihafa zany zay resahantsika izay de hoe ndao aloha mijerevana na anaovana confrontation le PV ho an'ny andaniny sy ny ankilany sy le inona le olana fototra kanefa tsy tonga tam'izay ny adevitra deputé Alain Ratsimbazafy fa
navoaka ny fanjakana aingana le récépissé zany de lasa nahazo fakatoavana zany eo anivon'ny fitondram-panjakana ny position amin'ny fanjakana manko ny tena manahirina be tamin'ity raharaha ty zay ohatry ny nampiakatra an'le zava-misy satria nametraka ny fitondram-panjakana nety nadio zany iny fifidianana iny matoa ny keny fitondram-panjakana ny fametrahana n'lay bravaovao n'lay filakevim-pitondrana na izany naty zany aza nefa mbola tokony misy hevitra fototra zay tokony trandrahany fitondram-panjakana ohatra ny misy fifidianana zay ho filohan'ny fédération sy membre ny fédération ihany io député Lerantsimazafy atrehan'ny fitondram-panjakana zany eo ny ligy de rehefa mandeha ny fivorina sy mifandaniana samihafa tena manaraka ny lalàna ve le fifidianana normal tsara ve lay voamera mikarakara an'le fifidianana teo amin'ny fitantanana an'le fifidianana ary azo lazaina fa tafapetraka tsara ve zay fahadiovany sy fangaraharaha ny fifidianana zay de ao arinan'izay no makafanapaha-kevitra ohatra ny ministera ny tanora sy ny fanatanjahantena manamarina amin'ny alalan'ny direction eo anivon'izany ministera zany hoe ara-dalàna ny fifidianana iny azo ekeny iny de afaka manohany ny asan'ny ara-dalàna zany le anivon'ny fédération satria akoatra ny manatrika izy de miconstate araky ny lalàna sy mipitsopitso ny rehetrarehetra zany de mieno ny karazana feo de mijery ny fangararana sy ny fahadiovana de ohatran'izay zany zavatra tokony ny eritreretana ho an'le fitondram-panjakana kanefa le izy mbola tsy voava tsara mbola misy hevitra maro tokony nenona tao ambadika zany adevitra zany député Lerantsimazafy saingy lasa aloha le récépissé de iny kanefa teo alohan'iny récépissé lasa aloha iny efa nisy fanehoan-kevitra nataon'ireo mpikambana eo anivon'izany fiangonana zany ary tompona andraikitra lehibe misy ny amin'ny hoe mbola tsy mazavy ty raharaha ty fa mbola ilaina aloha ny fakakevitra sy ny fijerevana n'lay procès verbal taty amin'ny andaniny anankiray zay micontesté ny voka-pifidianana iny ary ny teny koa izy ireo hoe tafiditry ny mpanao politika ny solombavamboaka ray miaraty amin'ny fitondrana le raharaha de tokony mbola noenona koa zany izy ireo hoe fa inona moa ny tsabahany ty solombavamboaka ty de le solombavamboaka koa ny apangany tety anivo ny antokotiko Madagasikara de nisy adevitra hafahafa mifandona tao anatiny député Lerantsimazafy dikan'izay anisany motera somarina mpanahirana an'le raharaha anivon'ny Jesosy mamonjy lay fidiran'le mpanao politika solombavamboaka miaradia amin'ny fitondrana fa eo ihany koa lay fivoahan'le récépissé mialohan'ny fotoana ka tokony mbola nisy fihainoana fandaminana ity raharaha ty député Lerantsimazafy. Marina mihitsy zay voalazana zao namana faniry fa raha apatsahivona kely ihany koa ny zavatra nitranga teo anivon'izany fiangonana zany de tamina andro mpifidianana de fa nisy ny savorovory tao anatin'izay andro mpifidianana zay ny nahitantsika an'ireny atao hoe fanamariana na tsikerana ataon'ireo mpino sasany ao anatin'izany fiangonana zany no hoe maro amin'izy ireo indrindra ny avany amin'ny faritra zany izay tsy tafiditra tao anatin'ny lisy mpifidianana ka teo amin'le fandraisana fanapahan-kevitra ny hoe afaka mifidy satsia ireo olona reo de fa tany no anisan'ny nyainga izany olana teo anivon'ity fiangonana ity zany. Marina tsy anjarantsika ny tena hoe miditra antsipriany amin'izay mety ho dingana samihafa eo anivony zany fametrahana ny conseil d'administration eo anivon'ny fiangonana Jesosy mamonjy fa kosa no ilay trangan-javatra zay ataontsika hoe misavoritaka amin'izao fotoana zao hoe tena mafana eo amin'ny sampino ao anatin'izany fiangonana zany ary miseho amina endrika korotana samihafa zay atao hoe nisy andro vitsivitsy talohan'iny omaly iny de fa nisy ny fifanjevona ka nisina torabato zay nitranga tamina mpino sasany ka nahitana faharatrana de iny omaly iny zany mbola toyany ihany ahitantsika taratra ny hoe misy fototra lehibe ao zay tsy voaja na tsy voaraka ny tokony ho izy na ny mety ny lalàna mifehan'ny fifidianana zay tokony natrehan'ireo mpindreo na ihany koa indrindraindrindra zay le hoe fidirany fanjakana lalina loatra ao anatin'izany raharaha ny fiangonana zany mazava tsara nefa raha ny lalam-pandroenana iainantsika amin'izao fotoana zao ao amin'ny andininy voalohany ny lalam-pandroenana de fa mametraka tsara ny hoe firenena iray ny vahoaka malagasy ka mivondrona ho fanjakana masimandidy tokana republikanina ary tsy mampifangaro ny fitondram-panjakana sy ny finoana. Ao amin'ny andininy faharoa ihany koa paragraphe 3 na andalana fahatelo de mazava tsara ny voalazan'ny lalam-pandroenana zay iainantsika amin'izao fotoana zao io
ny hoe ny fanjakana sy ny fikambanam-pivavahana dia tena tsy mahazo mifampitsabatsabaka eo amin'ny sehatrasan'izy ireo tsirairay avy. Ny tantaratra mantsy zay zany ny voalazany lalam-pandroenana fa ivoaka kely ao amin'ny lalam-pandroenana indray zany tsika hoe matoa misy ireny fanamariana navoakan'ny tompona andraikitra samihafa teo anivon'ny fiangonan'i Jesosy mamonjy ireny manoloana ny hoe misy olona mitonona ho solon-tenan'ny fanjakana ary toa mametraka ny ao anaty fontena didiko fe lehibe amin'ny fanapahan-kevitra azy raisina no mahatonga andreo mpino sasany izay mijoro amin'izao fotoan'izao ary mampiasa ny anarany filoham-pirenena. Zay indrindra hoe mahary mampiasa any anaran'ny filoham-pirenena izany tompona andraikitra zany. Eo mantsy ilay apetratsika tsara hoe tsy fanajana ny lalàna efa misy angeha dia miteraka olana ary mampisaforitaka mihitsy ny ety anivon'ny fiarahamonina. Lalam-panorenana mihitsy no resahantsika eto. Ary raha ny sary zay ananantsika amin'izao fotoan'izao namana faniry dia sambany teto amin'ny tany sy ny firenena zany hoe mpitandro ny filaminana miditra atsehatra any anatina fiangonana zany ary any anatin'izany fiangonana zany no ahitana ny fisamborana ary fibatana olona mihitsy zay ety ny mpitandro ny filaminana. Zany hoe misy tena fifanenjanana mafy mihitsy zany ao anatin' zany trano fiangonana zany. Tsy mbola nisy teto Madagasikara zany raha tsy amin'izao fotoan'izao. Ahitantsika taratra ny hoe inona loatra ny zavatra misy ankehitriny amin'ny lafim-pitantanana maro samihafa izay fifangaroana handraikitra eo anivon'ny mpitondra fanjakana sy ny ety anivon'ny sehatry ny fiangonana zay. Ka io mantsy namana faniry ny ataontsika hoe ny fahazarana ny fanitsakitsahana nyty lalam-panorenana ity amin'izao fotoan'izao dia lasa sesilany mihitsy. Ary zay le andrasantsika sy anaovantsika antsy ho an'ny eo anivon'ny fitsarana avy momba lalam-panorenana ahoana marina ny tokony fandraisana andraikitra tokony ho raisinareo satria raha ny sehatra hitantsika amin'izao fotoan'izao dia ny mpanohitra no ohatrany hoe voatontonona kanefa dia ao amin'zareo anivon'ny fitondrana sy ny sehatra zay mifanandrify amin'izay no tena hiaviany ny korotana zay ataontsika hoe lasa raha mafana eto amin'ny tany sy ny firenena. Ka etotsika zany dia mametraka tsara ny hoe aokotsika mba ahay anaja an'izany lalàna mifehy ny tany sy ny firenena zany ary indrindrindra ny fanasarahana ny fahefana zay eo anivon'ny fanjakana sy ty sehatra ara-pinoana ity fa anisan'ny zavatra saripady ny firesahana ny resaka finoana kanefa hoy averiko ihany tsy hiditra amin'ny atsipriany hoe amin'ny lafi-pinoantsika fa le trangan-javatra zay miteraka savorivory eo amin'ny fiainam-bahoaka satria tadio fa ireny mpino eo anivon'ireny fiangonana ireny dia vahoaka malagasy eny anivon'ny fiarahamonina ihany. Ka mila jerena zany ny hoe lalana tokony amahana an'ireny olona an'ireny farak'izay aingana satria raha any amin'ny lafin'ny finoana indrindrindra ny teny zay nambaran'ireo mpino sasatsasiny eo anivon'ny fiangonana io dia tena maro amin'izy ireo tsy manaiky satria misy ny fitongilanana zay ataon'ny fitondram-panjakana raha izay ary misy ihany koa ny fahitan'izy ireo tsy fetezana ao anatiny amin'ny lafiny hoe fanajanan'ny rafitra misy sy ny sata mifehan'izany fiangonana zany izay iangavian'izy ireo hatrany no hoe aoka ny marina ihany no ezahantsika apetraka eto amin'ny tany sy ny firenena. Amafisitsika le fanazavantsika teo député Alain Ratsimazafy dia verenatsika alefa ndray zany ty orona tsara orona peo nambarana tompona andraikitra ray eo anivony zany fiangonana zay ndesahantsika zany zay anisany nanana andraikitra tamin'ny fandrana ny fifidianana teo hoe nisy lafin-javatra mbola tsy mirindry ny fifidianana iny ary misy fanamariana samihafa mbola tokony hoenona ary misy tompona andraiki-panjakana zay tafiditra ao anatin'le raharaha ary mampiasa ny anaran'le tompona andraikitra lehibe eto amin'ny firenena ka anisany mampanahirana amin'ity raharaha amin'izay fiangonana Jesosy mamonjy izay verenantsika tsy ahivony zay etsika ilazana amin'le fanadiadiana zay nambarantsika tery am-piandohan'ny adevitra ny hoe lasa loha loatra lay zava-misy satria tafajabaka tsy lera zany lay fanjakana ao anatin'ny adevitra mbola tokony mivahana aloha ary mba hahafahana mametraka fitoniana ao anatin'izany fiangonana izany. Doarina namana teknisiana.
Malo fanontanianao hoe président Ravalomanina ve tsy nezy antimo tena tsisy idirany mihitsy tompoko satria zay tsy nandeha ndraiky rira tany aminy ary izy tsisy hevitra avy any aminy hoe zao namana ary tsy miditra tamin'io izy fa raha kosa ny fotoana zay ny vavahany tao amin'ny fiangonana Jesosy mamonjy no anasoketana azy porofo fa tsisy idirany io fa zay foana moa ny ampangana azy hoe andravan'ny président teo aloha Ravalomanana ny fiangonana Jesosy mamonjy zay tompoko dia mitana ny laïcité de l'État tsy momba tsy nakany zareo ary tsy maka mpanao politika izany ny porofo de zao nisy candidat zay ndrotsaka filoham-pirenena teo aloha nivavaka tao aminay koa nangataka tsodrano ary nisy fotoana koa na de ny filohan-kehitriny ara tam'zany mbola fafy de namangy ny sekolinay tam'zany fotoana zany izy mitondra fanomezana tadidiny tsara angam'zany de midiky fa lay olona zay miteny hoe mpanao politika no ambadikany na tsy mahafantatra tantara na mini mandiso ny tantara ka mipolitisé ny fiangonanay inona moa tompoko ny tsy intervention nataonyity honorable député ty partout manindry atsy manindry aroa ary sahany ilazana hoe anay ny fanjakana nametra-panontaniany zay hoe zany ve ny fomba entina hitantanana sy anandratana nyity fireneny ity tsy afa-miala ary tompona antoka feno amin'izao savorivory izao ny solomaam-bahoaka naivra olodinina raha ny fanazavana trany marobe mantsy ny tsy fahatomombanana atao anatin'ny famoahana iny voka-pifidianana izay ho filopitarika ny fiangonana Jesosy mamonjy iny izay nisy fitanilana sy tsindry avy amin'ity solomaam-bahoaka ity ohatra inona moa le tsy fahatomombanana ny zavatra misy tompoko rano lalàna de zao misy ny confrontation zay tsy maintsy tokony nandrasana avy amin'ny huissier anankiroa satria efa voazara hoe andaniny sy ny ankilany ny huissierny anankiray fotsiny no natonga tatitra PV tany amin'ny intérieur ary tonga tany zay de mifanatrika ny fanena tam'zareo reo de nametra-panontaniana teo amasiko teo ny DGAT sy ny SG-ny intérieur hoe aiza ny PV anreto andany reto fanenareo re zao ihany ozy izy miproblème anareo ianareo zao manatra de tonga koa ny anankiray de ahoana moa tompoko ny fomba tokony amoahana an'lay récépissé ray zay fa roa manarakaraka an'izany mbola niteny any koa tao amin'ny intérieur hoe tokony tsy afaka mamoaka ny récépissé zahay ozy izy satria misy opposition io fifidianana io ary nafantatra ihany koa zahay fa ny sursis zay voapetraka tany amin'ny conseil d'état nidika an'izany tena mahita zay hoe décision arbitraire ny navoakany zareo na tonga ny fikorotana na reo ambadika io na inona lazainy etona tsy afa-miala mihitsy andriamatoa honorable député satria izy miaraka nanao tsindry akoatra izay efa mandeha ihany koa ny tsindry ny raha matahory atao amin'ireto tompona andraikitra sy mpino fa tsy mitovy hevitra amin'ny ankilanireto amin'izao fotoana izao tsy misy afa-tsy fandrahonana nataony zareo misy olona enina zay zao efa namoahana didy fampisamborana ary mbola isambotra ry zareo zany ary miteny hoe zay manakorotana eo araky renyle fanambarana omaly eny de ho samborona zay ne tsy mpanakorotany fa naninona tompoko le nanakorotana tamin'ny 7 février nanimba mipilopitra anay namotika amin'ny fiangonanay nandratra olona ary ambarako aminareo fa nale tamin'ny lahateo range nisy nandratra olona ary olona zay ndratraina vakandrina io mbola ho samborona zareo koa ho anisan'le olona enina samborona nitoy antantara ozinareo izahay tsy anaiky raha tsy mipotra amin'ny fahamarinana ary ambarana eran-tany erin-danitra fa hijoronay ny fahamarinana na iza faly na iza mety na tsy mampety azy na mahafaly azy tsy any ny problème anay fa ny fiangonanay zakitikitiana arovanay foana io namafisin'ity tompona andraikitra ity atrany afa-tsy mpino amin'i Jesosy mamonjy velively ny solomaam-bahoaka naivra olodinina fa nisy fotoana izy nidéclaré nanao fanambarana fa izy de pentecôtiste mitambatra ao amin'i Jesosy mamonjy de misy boky fandraisana antsoratra n'izay mpanao fafolo-karena azotsika porofona hoe tamy taona oviny izy ny tena nanao an'izany oviny izy mba nivavaka tao za zao de mivavaka tao nandritra ny 7 taona fa mbola tsy hitako izy hoe iny izy ka tena tonga raha tsy misy événement ohatra zao de miseho izy any amin'ny télé manao resaka fisehoana hoe za iny moa efa fomba iny fa zahay kosa de mahita tompoko tsy mitombony zany ity ny karatra manana an'ity ve izy milaza izy fa manana karatra fotsifotsy karatra taloha be tany zany fa zay natao hoe fidèle mpino tena amin'ny toetra zany de manana an'ity
mazava tsara ny fanambarana zay nentin'Andriamatoa Remy Ramanamianty iny zany zay anaty komity mpikarakara ny fifidianana. Tsisy nanapitsika tsisy nanalany ny fanadadiana nataony namana mpanao gazety ny MPS ny Zavandray Mahefy iny. Ny amin'ny fanazavana hoe inona no antony nahatonga an'le olana de tao aloha zany le hoe tokony mbola samy nenona ary zay nazavaintsika tena ampiandohana. Tokony samy nenona ary tokony nampifanatrehana lay procès verbal sy lay toakevitra avany amin'ny vatany usainy andany sy ny akilana. Raha izay faharoa lay fidiran'le solombavam-bahoaka ao anatin'le raharaha ary nanao pression tetsitsero mahakasika ity fiangonana ity ary namoaka hoe anay zao mifanjakana araky ny teniny le olona teo zany resahantsika zany. Tsika tsy miteny itsika no miteny fa araky le teniny nenotsika teo zany hoe anay zao mifanjakana. De manao an'izany pression samihafa zany de iny voaka le récépissé zany. Mazava mivakiny député Alaina Tsimazafy teo ny andiny faharoa ny lalam-pandroenana. Ny tsy fampifangarona ny fitondram-panjakana sy ny finoana eto amin'ny Repoblika de miankina amin'ny foto-kevitra mikasika ny fisarahany raharaham-panjakana sy ny fikambana mpivavahana ary ny solotenana. Raha dikatsika de hoe la laïcité de la République repose sur le principe de la séparation des affaires de l'État et des institutions religieuses et de leurs représentants. De mbola misy ny alinéa anankiray eo ambanin'izay miresaka ny amin'ny ny fanjakana sy ny fikambana mpivavahana dia tena tsy mahazo mifampitsapaka eo amin'ny sehatrasan'izy ireo tsirairay avy. L'État et les institutions religieuses s'interdisent toute immixtion dans leurs domaines respectifs. Zay le izy ambarany lalàna ato zany. Tsika tsy verina amin'ny adevitra hoe ka ohatra misy fiangonana ne engaran'ny fanjakana, mahazo hôpitaly, mahazo famatsim-bola manokana ry, mahazo trano sekoly, mahazo fikarakarana, mahazo franchizy amina resaka kitapo sy tsiditra am'izany tsika. Anjarany rehetra mieritreritra an'izany iny zany zavatra tiatsika ambany zany. Fa amina lafin-javatra tahako izao de vohitsakitsaka ny endriky ny lalam-pandroenana. Satria na le hoe député solombavam-boaka voatonony lay mpino ao anatin'ny fiangonana fotsiny azy de misy andraiky mpanjakana ary miara-dalana ny fitondram-panjakana. Sy lay fanapahan-kevitra ny raisiny teo anivo ministeran'ny tany zay tsy nieno ny fiaoan'ny andaniny sy ny akilana ary niezaky ny tokony nanady ady fototry ny olonan'ity fiangonana ity fa tonga de namoaka an'izay récépissé zay de ohatra misy fiandanina ihany na tiana na sy tiany zany ady hevitra zany. De tafajabaka zany le fitondram-panjakana lay ambarany ato amin'lay andalana fahatelo mikesaka ny hoe ny fanjakana sy ny fikambana mpivavahana satria raha fantatsika mbola fikambana mpivavahana ihany koa fiangonana raha io de tena tsy mahazo mifampitsabasabaka eo amin'ny sehatrasan'izy ireo tsirairay avy. Dikan'izay zany ny famoahana récépissé de tokony tsisy endrika zavatra hafa. Dikan'izay zany lay resaka fandrahonana fisamborana sy le hoe fidirana ny nafin'lay toeram-pivavahana mihitsy de manahirana amin'lay andraiky mpanjakana sy lay lalàna napetraka zany. Zay nge le niteneny teo anivony etsy agasy leo tarian'ny rakiki hoe misy fanitsakitsahana lalam-pandroenana verimbelona nataon'lay fitondram-panjakana. Anisan'izany zao zavatra hitatsika zao. De tsy afaka miteny le fanjakana hoe tsy misy idiranay io. Ny angatahantsika ny fitondram-panjakana de hoe inona ny avalon'lay solombavam-boaka voatonona anarana matetitetika ao ambadiko zao raha izao. Ary ny tena olana zay idiran'le rangahy iny koa de miteraka problème avokoa. De nitenentsika ny hoe tena iraka ny fitondram-panjakana, tena misy hevitra ny fitondram-panjakana ve anatin'izao fidirana na fitsabahana ndraikitra ataony solombavam-boaka zay voatonona anarana io. Raha tsy miteny ny fanjakana zany député Alaina Tsimazafy de dikan'izay manaiky zany fa anisany olony hirany ary manao ny mission ao anatin'izany fiangonana zany kanefa tsy mahasoa an'le fiangonana zavatra ataon'le solombavam-boaka député Alaina Tsimazafy. Eo mihitsy mantsy no tena manahirana amin'ity raharaha ty namana faniry zay le hoe ny fananany olona anankiray fahefana de entina hanindrina zany nga manivony voambolana tsotra ety nilazana azy hoe handrina ny zato zaroa. Ary hitatsika
ny sehatra rehetra zay mahavoatonontonona ny oranga io a de amafisiko ny hoe misy korotana avokoa zany rehetrarehetra zany raha tsy resaka ny mahakasika ny hoe olona ny fanendrena sefim-pokotany any amin'iny Tananarivo fahadimy iny am'izao fotoan'izao de hitatsika reny raisina hoe skandale am'seho reny satria rehefa zavatra hidirana tompona andraikitra anankiray zay azo heverina fa tsy manana anjara mifandraisana fanapahan-kevitra momba an'izay akory a no hidikidirana sala am'izao dia zao ny vokany iverana kely le hoe fifidianana fanendrena sefim-pokotany teo fantatsika tsara namana faniry a fa olana goavana no niseho tamin'izay hoe fifandraisan'ny nisy teo amin'ny solombavam-bahoaka anankiray a sy ny sefim-pokotany anankiray zay nisorona tamin'ny toerany teo moa zany le fametrahana mihitsy ny fitarainana na fitoriana teny anivony anteny mera-pirenena milaza an'izay fetsika sy fomba mampanao zay fanao ny solombavam-bahoaka io marina namana solombavam-bahoaka ao anatin'ny anteny mera-pirenena daholo itsika fa le vahoaka lasa mametraka fanamariana manokana mombanao nohon'ny fetsika na fiteny zay mety mihoatra ny tokony ho izy zay sy tokony hiatra am'ireny olona voakasika reny kanefa dia ahitan'ny olona taratra ety ivelany fa misy a ny fanapaefana ve sa fanaovana tsindry ve izay olona zay atao hoe mifanohatra satria isaky ny trangan-javatra am'seho manko zany na manafanira raisiko manokana ho an'le sefim-pokotany resahana teo zao a de ny tenany mihitsy nanambara hoe efa misy didy fampisamborana any momba azy ty ihany koa mitrango ty raharaha jesosy mamonjy ty de hoe misy didy fampisamborana koa any a ho an'ny tompony andraikitra vitsivitsy ao anatin'zany fiangonana misa enina zay mihitsy le zavatra misy zany hoe tsy misy ve zany fomba hafa mihitsy ahafahana mandrindra sy mandamina ny anivony reny fiarahamoniny satsokajiny reny a fa raha tsy mitovy ny fomba fijery na amin'ny lafin'ny ara-potikevitra zay hitantanana n'lay rafitra anankiray dia ny miandry an'iny olona iny a dia eo am'izay sehatra ny hoe fampisamborana zay ka efarany amin'ny fitsarana sy ny fanagadrana raha izany kosa angamba dia ho zay hoe tsy rariny ary tsy natao hanaovana an'izay endrika tony manao didiko fe lehibe zay a ny iaina ny vahoaka malagasy a satria dia hita sy tsapa fa sesy lany loatra tatoato a ny mahavoatonontonona ny anaran'ny olona io a ka isehoany zay endrika fampiasana ny fahefana tsy araka ny tokony ho izay tsy araka ny tokony ho izy io a satria nahoana mazava tsara ny lalàna eto Madagasikara mahakasika ny resaka sefim-pokotany ohatra fa anjaran'ny lehiben'ny district zany na anjaran'ny préfet zany tsy misy solombavam-bahoaka tokony handray an-tanana momba an'izany ary faharoa manarakaraka an'izay de manana lalàna velontsika eto décret mivoaka tamin'ny taona 2024 mamaritra tsara ny tokony hirosona amina fifidianana ho an'ireo lehibe pokotany sy ny lefiny a raha toa ka misy ny fanesorana azy a noho ny antony maro samihafa ary izay tsy fanajana ny lalàna zay de mbola amafisinay foana eto amin'ity fandarana miara-manonjy ity hoe aiza ny handraikitra ireo eo anivon'ny fitsarana indrindrindra ny eo anivon'ny fitsarana avy momba ny lalam-pandrenana toa mitaza-potsy ny mahita sy mandre an'ireny tsy fanarahan-dalàna sesilany eto amin'ny tany sy ny fireneny reny satria io resaka lalàna mifehan'ny fifidianana zay ho an'ny sefim-pokotany io a efa ely io vohitsakitsaka satria raha ampatsahivitsika de voalaza tsara ao anatin'izany lalàna zany fa 3 volana aoriana ny fifidianana be ny tanàna dia tokony hirosona izany fifidianana sefim-pokotany sy ny lefiny zany tsy voaly zany nandritra ny taona maro tena raha ny fifidianana sefim-pokotany farany ndre matofaniry de tany amin'ny taona 7 tany hoany zany hoe efa manodidina ny 10 taona mahery zany a no tsy nisy fifidianana sefim-pokotany
teto amin'ny tany sy ny firenena. Zany ve dia tsy handraisany maneho anivony ministeran'ny atany fanapahan-kevitra mandrakity androany na de efa nisy aza ny lazain'ny ministra ny atany teo alohany hoe irosona ny fifidiana lehibe mifokotany andro vitsivitsy talohan'ny ny elany tamin'izany andraikitra zany kanefa de mandrakity androany amapolo taona ny fanitsakitsahana ny lalàna dia mitazapotsiny ireo tompona andraikitra zay tokony atao hoe hanitsy na hitondra famaizana manoloana an'izany tsy fanarahan-dalàna eto amin'ny tany sy ny firenena zany. Mampalahelo raha ny zavatra misy eto Madagasikara amin'izao fotoan'izao satria amin'ny endriny rehetra no ahitana an'izay tsy fanajana ny lalàn'izay ary toa mahavarina no mahita ny hoe tompona andraikitra zay tokony handray ny fanapahan-kevitra ny fanandrify amin'izany de mitazana fotsiny satria ve ny fitondram-panjakana amin'izao fotoan'izao no tsy manaja ny lalàna dia mangina ny rehetra ataoko fa tsy tokony hiaina an'izany tsony isika vahoaka malagasy aoko tsika hijoro ary sa hiteny ireny tsy fanarahan-dalàna isan-karazany mitranga eto amin'ny tany sy ny firenena ireny fa mety nisy fetrany ihany ny izay le hoe fanehoantsika ny hevitritsika zay mba hisy hoe fetraikany mivantana zany amin'ny hoe fanapahan-kevitra hanova ny tantarany ty Madagasikara ty ka mila mijoro ny malagasy mila miteny isika aoka raisitsika ho zava-dehibe ny fisina lalam-panorenana atao amintsika zay tsy mandrara mihitsy ny fahafahatsika maneho hevitra ankalalahana ary itony sehatra zay misy atsika eto amin'ny fandarana miara-manondro tony de anisan'ny sehatra anankiray ahafahana maneho an'izany atao hoe fanamariana samy hafa zany mba ahafahany fitondram-panjakana ihany koa mijery ny andraikitra tandrify azy ary indrindrindrindra andreo lay tokony hampanaja ny lalàna toy ny anivo fitsarana mbaratonga samy hafa zay eto amin'ny tany sy ny firenena. Mba azoantsika miroso landalina kokoa ny amin'ny ady hevitriny satria manakambarany amin'ny resaka sefokotany sy ny solombavam-bahoaka iny tsika député Alain Ratsimbazafy de ndaolo ienotsika ty fanadiadiana zay nindramina tany amina fahitalavitra rahavavy tsy miankina anankiray Cool TV satria miresaka ity raha ty mihitsy zany vaovao an'izy ireo zany mba tsy lazana fa ny atsika atao anatin'ny MBS any malefatsika de aleo mihitsy ny aloha iny fanadiadiana zay ataona fahitalavitra tsy miankina rahavavy no alefatsika de miverinatsika rehefa aveo de samy mihaino tsara tsika de mijery tsara n'le fivoarany le vaovao zany fa miverina eo indray zay hitondra fanadiadiana mahakasika an'izay ndahoarana amina teknisiana. Nambanan'ny solombavam-bahoaka Naivo Raoldina Antsy avy eo tamin'ny basy ary narahina fandrahonana sy ompany sefokotany Analamahitsy teo aloha raha nangataka fanazavana ny antony nanesorana azy tsy ho sefokotany raha nambaran'ny taratasy fitarainana nataony. Ny Alarobia Aogositra lasa teo no nitranga ny raharaha rehefa nampanatsony ny solombavam-bahoaka Naivo Raoldina ny sefokotany Analamahitsy andrianatoana ny Andrianina ary nambarany tamin'izany fa tsy sefokotany intsony ny tenany. Manoloana izay, nanao fanambarana ny sefokotany 7 avy amin'ny boribory tany 5 androany ary nilaza fa tsy mitombina avokoa ireo voalazan'ny sefokotany Randrianatoanina ny Andrianina. Voalohany, rehefa mivory izahay miaraka amin'ny solombavam-bahoaka Naivo Raoldina dia efa fomba efa fanao no mametraka telefona ary mamono ny telefona. Mariana tsara fa tsy député Naivo Raoldina no miazona ny telefona fa ny assistant na ny mpiambina azy no ametrana le telefona ary rehefa vita ny fivorina de samy manao ny fiche de présence de samy maka ny telefona ary tsy marina mihitsy hatram'izay ka hatram'izao ataoko efa 10 taona lasa mahery zay tsy mbola nisy zany telefona na anankiray hoe na ny sefokotany ka nisy hoe very tsy nisy mihitsy zany hoe fivorina manokana ka zay nanatsona ny sefokotany Analamahitsy tanàna ny rano tamin'ny solombavam-bahoaka kilazany fa nanaovana herisetra taminy ary tsy maintsy zay lehibe ny fokotany na sy ny jaune no miaraka mivory amin'ny solombavam-bahoaka rehefa misy ny fivorina. Etsy ankilany voatonona ao anatin'ny raharaha ity ihany koa ny rahalahin'ny solombavam-bahoaka Rahalambozafy Mbololona Fetra ka nitondra fanazavana mahakasika izany ny tenany. Inona ny zava-misy io ary fampitranga ny teny Analamahitsy tanàna zay samy raharahan izy TGV ho iaho teo fa ny zavatra tsy marina andresahan'ilay solombavam-bahoaka
satria nyresaka izy fa ny rahalahako ary mariny zay no nangalany reo olona ao am'fokotany reo a vola 600 000 ariary izay tokony ho 10 000 ariary no alaina raha nao fitomboka ny fangatahana fampidiran-drano sy jiro a amin'ny tranony ao anala mahitsy ao dia kisendrasendra ny fampiresahako tamin'izany reta-po amiko izany a ny vadiny nresaka tamiko hoe zay ngeika nampandoaviny tao amin'ny fokotany an'izao tsy rarinao zany de natsoko sefy fokotany io tsy le sefy fa le lefitra satria tsy teto atoerana ny io koa mbola lainga nataon'Andriamanitra sy olombavambahoaka tsy teto atoerana ny folapokotany tam'izay fa tsy fantatra hoe taiza de nilaza mihitsy izy fa tsy eto atoerana izy a fa izy no eo izy sy ny sekretera no nitaky ny vola ary fa fanondrony a satria ny voalohany tamin'ny 4 mai no nitakiny izany de taty amin'ny farapara amin'ny volana faefatra ny jona angambany izay taty amin'ny farapara amin'ny volana jona no nivery ny zokinay a nanangona le vola dia nanome azy an'izay io lefitry ny fokotany io nomeny ny vola miaraka amin'ny sekretera ary nomeny rosia zay omeko anareo ny rosia rehefa aveo satria nalaiko sary ato le rosia dia ny zavatra mampalahelo ao anatiny de tsy mitazona ny teny nomena aloha lay sy olombavambahoaka zay milaza fa tsy izy no nanendry andreo izy no manala izy no manendry a izy no tiky teneny misafidy ny tiky tenenina de izy ko no manala fa ny chef distrika ny préfet fitaovana fotsiny aminy asainy manaraka zay tiany atao tsy nanaiky ny hitondra fanazavana mahakasika ity raharaha ity ny sefy fokotany anala mahitsy tanàna teo aloha ary nilaza fa tsy afaka miteny izy fa ny mpisolo vava azy no iresaka amin'ny mpanao gazety androany nandany hitondra fanazavana ihany koa ny mpisolo vava ary nanome toko fa ampiantso ny mpanao gazety amin'ny fotoana manaraka andrasana araka izany toy ny ity raharaha ity eny ary sary ny indramitsika tamin'ny fahitalavitra raha vavy tsy miakina nalefatsika iny mikasika ty raharaha ty atsika mako mba azotsika mitsofoka na miditra lalindalina kokoa am'le fanadidina de mezaka tsika zany mitondra élément na amina journal ohatrandreny na amina tranga zany amina support zany vidéo na feo iny tranga iny zany mazava be mihitsy ny amin'ny hoe olana ny sefokotany zay tetsy anala mahitsy tanàna rehefa miresaka anala mahitsy sika de misy ny cité de misy ny tanàna ka tranga atao anatina anala mahitsy tanàna iny zany de nambara atao anatin'izay ny amin'ny hoe ny esorina tamin'ny andraiky le sefokotany nampanatsona tany amin'ny birao de ny esorina tamin'ny andraikiny izy mifantatra fa ny lefiny no niakatra ho filopokotany dia nambanana tamin'ny antsy sy tamin'ny basy izy ny zavatra tytsika resana aloha zany de hoe eo amin'ny lafiny forme fontsika de pitena tsy mazafy rehefa miresaka ny forme voalohany tytsika resana de hoe fahefana aveza mo no mahatonga le solomamboaka zay no resahana atao anatin'ny fanadiadiny iny zay manana olana nyty sefokotany ty ary nanaovany fitarany anivon'ny anteny meram-pirenena no ahafahan'le solomavamboaka milaza fa ny sorona tsy ho filopokotany izy ny antony tenenantsika an'izany de tsy andraikitry le solomavamboaka no minotifie président fokotany esorina am'izany asan'izany fa andraikitry neny anivony district zany deputé maire tsy mazafy zany aloha zany de efa fantsahan-dalàna zany misy usurpation zany eo ambadika ao ary misy tsy fahaizan-dalàna ihany koa zany eo ambadika ao na tiana na sy tiana satria raha ny tokony ho izy ny fampahafantarana fanindrena na fampahafantarana fanisorona dia avy any anatin'ny taratasy-mpanjakana zay hifampiresahana am'le olona voakasika miainga avy any amin'ny tompona andraiky mpanjakana avy eo anivony district zany ary mampahafantatra an'le olona tendrena na esorina am'izany asan'izany zay aloha zany amin'iny adevitra iny de fa tsy nety zay fombo zay tsika tsy miresaka ntsony am'le hoe nambanana antsy basy satria manana fahafahana itory mahakasika an'izany le chef fokotany hatramin'ny nalaina ny telefônina teny aminy fa le fihetsika zany le forma n'lay nitondrana an'izy de fositsika hoe fantsahan-dalàna zany betsaka anie le fantsahan-dalàna ataon'lay solom-bavambahoaka de eo foana miveryntsika tsy vao maîtriser ny fanjakana ve io solom-bavambahoaka io zay mampiseho sary ratsy n'le fitondram-panjakana image ratsy ho an'le fitondram-panjakana ny amin'ny fihetsiny ny fanehonkeviny sy ny fomba mampanao sy ny miataony de gaga sy varintsika mahita an'reto filopokotany sy ny lefiny manao fanambarany reto io koa aloha zany de manahirana tongotsika de mahita olona mamaky fanambarana de manao lobaka orange zany tsy mametraka neutralité politique de l'administration koa zany
Enao milaza fa filopokotany zay tokony hametraka an'izay neutralité izay eny anivon'ny fokotany zay efa adevitra be amin'izao fotoana zao ny amina hoe nomena tendrena fa tsy fidina le filopokotany. Ary zay ny fanehoan-kevitra nataony Nandriambato député fetra raha lamizafim-bololona hatramin'izay ary nataony député Tim hatramin'izay ary vao niteny teo député Alain Ratsimazafy lalàna no miresaka an'izany. Fidio filopokotany io fa za tendrena satria izay no lalàna, izay ny fanehoan-kevitra nentin'ny député fetra teny amin'ny CCI Vato fa tsy hoe tendrena fise fokotany tsy niteny amin'izay ny solombamboaka tokotiko Madagasikara. De navadika ty amin'ny député fetra indray le adevitra ka io koa moa tsy mitovy. Mba miezaka ihany tsika mikatroka fanadihadiana député Alain Ratsimazafy fa mbola tsy nahenitsika fa iny eny le solombamboaka fetra raha lamizafim-bololona ny convoqué président fokotany, na iny izy nitsofoka teny anivon'ny fokotany, na iny izy zay nanao am'izay mety ho fanaparam-pahefana na endriky ny tsy fanaran-dalàna na keny anivon'ireo tompon'andraikitry ny fokotany zany. Fa le ray foana rehefa misy adevitra tsy maintsy voaresaka ao anatin'le izy. De apetratsika amin'ny fanontaniana. Raha tena mipetraka ao anatin'izay tsy fiantanina zay filopokotany, iza ny tsy teny amin'ny sehatra maitso tanàna mahitsy tanàna farany teo. Cité azafady. Iza ny tsy tany amin'iny hetsika iny ho an'ny lehibe pokotany. Misy fanerena ve any ambadika any ka tsy maintsy mampirezaho an'izy ireo amin'ny zavatra zay ataony ny fitondram-panjakana. Ary nisy fanerena ve zay nahazo an'izy ireo na adevitra tahaka n'inona nahatonga an'izy ireo ny resaka na niaro ny solombamboaka voaresaka ao anatin'izany raharay izany ka nilazan'izy ireo na ny ampangan'izy ireo indray ny am'le hoe tsy marina ny nambara n'lay chef fokotany na lany misy tanàna teo aloha. De misy taratasy mazava nalefa ny any anivon'ny antenimieram-pirenena zay anana ny zo ara-dalàna ny mitondra fitoriana raha ohatra ka voatohitohina ny momba azy. De manana mpisolo-vavy izy amin'izao fotoana zao. Ray zay. Fa zao nambarany article 73 ny constitution. Alinéa 4. Andalana fahatelo amin'ny fitopolo ny lalam-pandrenana, andiny fahatelo amin'ny fitopolo ny lalam-pandrenana, andalana fahaefatra. Afaka manao fitarainana an-tsoratra any amin'ny braomaritry ny antenimieram-pirenena izay rehetra olona manana fanamarena momba ny tsy fahavitany solombamboaka iray ny asa nakinina taminy. Tsy maintsy manome valiny amin'ny antsipriany mikasika ilay raharaha ny birao ao anatin'ny 3 volana. Toute personne justifiant d'un intérêt peut saisir par écrit le bureau permanent de l'Assemblée nationale pour mettre en cause un député. Le bureau doit y apporter une réponse circonstanciée dans un délai de 3 mois. Dikan'izay ara-dalàna tsara ny taratasy nalefa n'ilay chef fokotany nakany anivon'ny filohan'ny antenimieram-pirenena satria nampiasa ny andalana fahaefatra ao anatin'ny andiny fa 7 lalam-pandrenana izy. Ary raha mitondra ny raharaha eo anivon'ny fitsarana raha misy zay adevitra izay satria raha miresaka mpisolo vava io chef fokotany io député Alain Ratsimazafy azontsika antoka zany hiaro ny tenany izy eo anatrehany lalàna. Mazava be zany. Fa zao koa adevitra zao amin'ty asana chef fokotany ty. Raha mihaino ny fanazavany député fetra teo tsika de ino ty fakana vola miopapana eny anivon'ny fokotany ty 600 000 ariary na 3 millions de FMG. Resaka konteranjiro rano raha fahafantarako an'io adevitra io. Izany ve ny tokony droit alainy eny anivon'ny fokotany. De hitantsika misy rosi. Iny koa de efa tsy mety amin'ny fomba fitantanana amin'ny fokotany. Efa nyresahan'ny député fetra teto fa quitantiel ny ampiasaina. Iny dia vidiny eny anivon'ny imprimerie nationale na trano pirenena. De efa misy numéro iny zay ahafahana manaraka ny kirakiram-bola mpanjakana ary misy ny livre journal.
ko nahoana no rosy no ampiasaina ny anivon'ny fokotany. Zany mila idina ny bianco ary hanokafana fanadadiana ary mila misaina amin'izany fomba fiasa zany koa ny eo anivon'ny pôle anti corruption. Maninona tsy quitances na ny quittance no ampiasaina eny anivon'ny fokotany fa rosy tsotra. De verifiao ny livrana journal andreo anivon'ny fokotany. Raha rosy tsotra ny ampiasaina, tsy voatery miditra ao anatin'le kitapom-bolam-panjakana any fokotany izany satria tsy sosy manamarina an'izany député Alain Ratsimazavy. Ny quittance de misy numéro ara-dalàna ary voamariny ny fikirakirana ny volam-panjakana eny anivon'ny ambaratonga fototra zany zay manao ny asa-panjakana. Na ny anivony anina nge de quittance ny ampiasainy arrondissement, ny eny anivon'ny commune mazava ho azy tokony hanao an'izay ny aty anivon'ny fokotany. De avetratsika tsara zay fanontaniana zany. Akoatra ny aloha hoy aho fa naninona ny vola 600 000 ariary araky nambarany fanadihadiana teo nresahan'ny député fetra teo no alaina tompona andraiky teo anivona fokotany ray. Tonga amin'izany ve ny vola alaina fokotany ray? Etsy mandrango bato ara boribory tany faefatra ao anatin'ny ezaka fokotany de misy fakana vola ho an'ny vahoaka amin'ny alalan'ny reo olom-pirenena. Fa mahatsiaro mahita hoe mavesatra le olom-pirenena amin'ilay fikirakiram-bola. De kakitsika mahita le hoe rehefa misy ny antota-taratasy karakirainy eny anivon'ny jirama de mila mandalo eny anivon'ny fokotany, tokony ho tafiakatra ve 600 000 ariary zany vola alainy ny fokotany zany? Ary iny ve miditra ara-dalàna any anatin'ny kitapom-bola ny fokotany? De fantanina ampenaka faharoa fa naninona ny naverina indray le izy avy eo? Rehefa nampiseho tsy fahamarinana zany asa zany ary niteny tamin'izany député fetra raha Lamjavomolo hoe tsy mety zavatra ataonareo ty. Dikan'izay ny soupçon, ny suspicion reo tsy afa-misaraka ao anatin'izany adevitra zany. Misy risque na corruption zany adevitra zany. Mbola etsona ny bianco ihany koa hidina anatin'ireny fokotany reny. Akoatra n'ilay neutralité politique de l'administration, député Alain Ratsimazavy. Vakitsika indray andiny fa 7-telopolo miresaka an'izany. Ny fianjakana no miantoka ny tsy fiandaniana ara-politika amin'ny fitondrana ara-panjakana, ny filoanda, ny fitsarana, mitandro filaminana, ny fampianarana ary ny fanabeazana. Izy mandamina fitondrana ara-panjakana mba hisorohana amin'ireo asa rehetra fandanidani-poana sy ny fanodikodonana ny volam-panjakana ho amin'ny tombotombo manokana na politika. De azavaitsika lizy article 39, l'État garantit la neutralité politique de l'administration, des forces armées, de la justice, de la police, de l'enseignement et de l'éducation. Il organise l'administration afin d'éviter tout acte de gaspillage et de détournement des fonds publics à des fins personnelles ou politiques. Karaha misy fakambola miopapanoatra an'izany de mampanabe ny ihany amin'ny lafiny kolikoly. Raha ohatra ka misy fakana vola eny anivon'ny fokotany zay tsy ampandalovina amina resaka quittance ara-dalàna fa rosy tsotra le izy, dia mampalahelo be ihany zany lafin-javatra zany e amin'ny lafin'ny fitantanana na raha-panjakana eny fotony. Zany ny zava-misy eto Madagasikara, zany zava-misy etsy amin'ny boribory tany fahadimy. Akoatra ny lay manao fanambarana de manao lobaka orange ianao, de zay nge mahatonga andritra mampanabe ny ihany ho avy ny fifidianana ho avy eo satria efa mampiseho fiandaniana ara-politika zany lay lefitra na lay lehibe pokotany. Fa sika miteny fa raha ataony fifidianana tsisy lany reo ary ho sahirany reo, de izy io satria ahafahany manao appareil hiatrany an'le fifidianana iainga ty amin'ny fokotany amin'izay satria efa traingo le doublon efa hita, de appareil any amin'ny élection ho avy indray le chef fokotany de nomeny aloha. Ka mba hampazava n'ity raharaha ty député Alain Ratsimazavy de zao
zava-dehibe ny taratasy ny sorata n'ilay chef fokontany voankasika eny anivon'ny anteny meram-pirenena satria nambarantsika teo andimy fahatelo amin'ny fitopolo andalana faefatra miresaka amin'izay zony ny olo-pirenena izay manao fitaraina anatsoratra any amin'ny braomaritry ny anteny meram-pirenena satria tsy navita ny andraikiny nitondra fandaminana nijery zay mahasoa an'le fokontany ary niezaka nikaroka vahaolana amin'le zava-misy amin'ny akaben'ny novon'le fokontany le solombavam-bahoaka zavatra hafa ary raha nataony ny ohatra n'izay tokony ny ataony amin'ny adidy amanandraikitra izay raha ohatra ka le fanazavana taratasy teo hoe nambanana antsy nambanana basy ny stommany telefônina tany aminy mbola nisy ny tsy naverina de raharaha zany ary ny lalàna no miresaka an'izany de andrasana zany hoe atraiza ny fomba fandraisana ndraikitra anivon'ny braomaritry ny anteny meram-pirenena atraiza ny fandraisana ndraikitra ny anivon'ny fitsarana raha ohatra ka hitory ny amin'ny zavatra natao taminy iny sefokotany teo aloha iny atraiza ihany koa ny fahafantarany eo anivon'ny bianko sy mipaka ny amin'ny fandraisana ndraikitra tokony ataon'izy ireo manoloana ny tiraharaha ty satria teo ihany le resaka rosia sy le volana laina miapapana fa ny resaka tsy fampiasana quittance koa na quittance eny anivon'ny fokontany ary tokony hanaovana fanamariana ny livrana journal amin'ny alalan'ny vola voaka sy ny vola miditra eo anivon'izany fokontany zany zany no hitondrantsika ny adevitra mazava deputé anera tsy mazava anatin'izao raharaha zao fa tena hitodian'ny mason'ny mpanara-baovao indray zany ty boriboritany fahadimy ty de inona ny antony mbola andray le raha misekely mbola miditra ao anatin'le raharaha ndray avy tatsy amin'ny jesosy mamonjy miditra ato amin'ny fokontany dia metraketraka antsy basy zay zao ny fanjakana misy teny hafa mo voasoratra ao hoe za tsy azoko adraina za mana immunité sy ny sisa de manaiky an'izany ve le mpiaradia amin'ny solombavam-bahoaka io ao anatin'ny vovonana iromara national zany sy ato anatin'ny groupe parlementaire IRD tsy tokony mba hampiantsa ny solombavam-bahoaka io anao hoe mba kalma kely monsieur le député aloha mba tonotono ihany zavatra ataonao fa be loatra ty zavatra monsieur ty fa de avela anao zay tiany atao le solombavam-bahoaka de mipotra amina zavatra ohatran'izao manahirana ary manala baraka tsy ny vovonany rery ihany fa lay raha raha-mpanjakana amin'ny akabeany sy lay fanjakana mihitsiny deputé anera tsy mazafy no mahafa-baraka sy vohitsakitsaka ihany koa ny lalàna ao anatin'ny tolona raha tony fanampon'izay namana faniry misy zavatra tiako ifampizarana ihany ao anatin'le izy hoe ny famerana ny vola zay alaina ny anivon'ireny fokontany reny de misy lalàna mifehy azy eto amintsika zay mandalo ny anivon'ny ireo filakevitra communal zany ary ireo mpikambana ao anivon'ny filakevitra communal ireo no manapaka androhetra siaba na ihany koa ireo raisika hoe droit samihafa zay tokony aloha eny am'ireny sampandraram-panjakana anivon'ny arrondissement ny anivon'ny fokontany tsy ray avy reny anisan'ny nanaitra amin'ny maro tokoa ilay sorabola zay voatonona teo satria tsy fahity zany eny anivona fokontany raha sorabola lehibe ohatran'izany mahatratra na 600 000 ariary no raisina eny anivon'ireny fokontany reny midika zany fa misy ny mbola fantsahana ihany koa an'izay lalàna raisitsika hoe ny didi-pitondrana zay niraisina teny anivon'ireny commune reny zay tokony ampiarina eny anivon'ny fokontany tadio tsara fa ny STD nge na ny service technique déconcentré isan'izany ny fokontany dia mampiatra an'ireo fanapahana raisina eny anivon'ny commune no anjara ndraikiny ka anisan'izany itony sehatra ny hoe fandraisam-bola eny anivon'ny fokontany sy ray aby reny de misy didi-pitondrana mazava zay avoaka ny ben'ny tanàna iny no iasan'ireo lehibean'ny fokontany reo amin'ny fandraisana ireny vola eny foton'ireny amafisiko mihitsy ilay fanamariana nentin'ny namana faniry teo mahakasika any hoe quittance tokony hiasa eny anivon'ny fokontany raha ny tahiry tsarintsika teo mantsy namana faniry de misy mihitsy ilay atsotsika hoe
rosia tsotra zay hita eny am'ireny tsena madinika ireny zay misy felany eo am' 10 eo a no hitantsika zany a araky ny sary zay oronatsary zay nanantsika nampiasaina anisany nampiasainy reny a sefipokotany reny zay miteraka avy atrany a zay atsotsika hoe fanodikodonam-bola sanatriny vava hitranga eny am'ireny fitantanam-bola mpanjakana eny ifotony reny ka eto zany a dia ny lehibe any distrika no anisan'ny tompona andraikitra voalohany amin'ny fanaraha-maso an'ity service technique déconcentré ty isan'izany ny fokotany a ka mba areo maso re satria raha toy zany a dia ny fitantanandrara-panjakana eto amintsika de ilay vahoaka madinika foana ane zany no mibaby an'izay atsona hoe fanambakana na famoretana na tsindry ataony tompona andraiky mpanjakana eny ifotony tadio fa olona ray iny aloha zany no hitatsika fa mino a fa maro be amin'ny mponina ao anatin'izany arrondissement zany no tratra mitovy am'izay nitranga tamin'iny a nanjohan'ny rahalahan'ny solombavam-bahoaka fetra iny ka ny eto Antananarivo reny vohatra zany mo ahitantsika taratra an'izay tsy fahatomombana amin'ny lafim-pitantanana ara-panjakana zay ahoana ny eritreretantsika am'ireo toerana lavitra ny reny vohatra inona zany a ny fitantanandrara-panjakana hitany ary ireo tompona andraikitra tokony anara-maso ve ny eto atao hoe toerana akaiky aza tsy vidy zay fanaraha-maso hoe ka maika ny any am'ireny faritra ataontsika hoe lavitra andrina reny izay no mahatonga atsika miaya sy mametraka ihany koa no marimarina kokoa hoe raha ity fitondrana misy am'izao fotoana zao ty no eritreretintsika hoe hitsinjo ny vahoaka malagasy a dia tsy mba azotsika antenaina am'izany satria ny arafitra antanatohatra rehetra mihitsy eto Madagasikara kehitriny a no ianjadiny zay sehatra ara-kolikoly ary sehatra am'izay lafiny hoe tsindry amin'ny fitantanandrara-panjakana zay ka anaovana ny fanapara-pahefana samihafa am'ireo olo-madinika na olona zay tsy manana fahefana hitatsika zany fa lasa mety hiteraka fiparitahana amin'ny lafiny fitantanana tsy mahomby nenenivony rafim-panjakana rehetra eto Madagasikara ary reo le valala tsy mandady arina hoy teo namana faniry no iarany zany zavatra rehetrarehetra zany ka manao antso ihany zay eto am'ireo zay tompona andraikitra tandrify manoloana ny tondra raha tony raiso reny andraikitrareo fa tsy nisehatry ny tsy fandrimpalemana ihany ny lafiny fiakarany vidim-piainana ihany no mianjady amin'ny vahoaka am'izao fotoana zao fa ny amin'ny lafi rehetra na ny fitantanandrara-panjakana aza dia iarany ataontsika hoe fahasahiranana mihitsy ny olona am'izay lafi ny fanatanterahana an'ireny atota taratasy sy ny sisy ireny eny amin'ny rafim-panjakana misy am'izao fotoana zao maraparanantsika ty adevitra ty deputé Alain-Ratsy Bazafy de ny amin'ny hoe apetratsika tsara ty fanambarany ty naninona ny nanaiky namerim-bola le 600 000 ariary le olona naka an'le vola ary mbola tsy hotolontsika eto hoe izany no namean'le famerenam-bola dikan'izay raha ohatra zany ka tsy nanaitra ny am' zava-miseho le olona voakasika de lantaniny 600 000 ariary 3 millions fa matoa manaiky naverina dikan'izay mahatsapa tena ho tsy ara-dalàna atao anatin'izany adevitra zany le olona naka an'le vola erika kolikoly efa azo ny biany koa hidirany zany deputé Alain-Ratsy Bazafy ary faharoa anatin'izany adevitra zany de hoe volam-bahoaka io raha ohatra zany ka tokony andeha amin'ny atsakany sandavany hoe misy asam-bahoaka de atao makany anivon'ny fokotany de tokony vohita solitra mazava ny fomba ampiasaina sy ny handalovany le volam-bahoaka rehetrarehetra miainga aveo anivon'ny fokotany zany hoe miverina amina resaka asy reny na de misy lalany ary am'izay hitondrana n'lay livarana journal zay ho amarinina eny amin'ny ambaratonga andrafitra akoatra n'lay fokotany de afaka makandraikitra manoloana an'izany ihany koa ny bianko tsy voatery hoe isy olona anao fitarainana
fa rehefa maheno adevitra sy trango ohatran'izany de afaka manao saisina d'office izy ao anatin'ny andraikitra zay everiny fa misy trangana ayahana kolokolo zany raharaha zany. Zay inge le resantsika ny amin'ny hoe ndraindray miakatra loatra le fahefana de tsy zakany sasany. Avetratsika le fahazavana ny hoe sy le vazivazy fa naninona ary Andriamatoa député fetra raha lamzafimbololo tsy mba anisan'ireo mba hampamoromoro ny sefokotany. Ary raha misy organisation ataony aty amin'ny boriboritany fahadimy fa maninona tsy miantso sefokotany am'izay organisation politique ataony fa maninona le anankiray foana. Satria ve lasa fitaovana politika am'izao fotoana izao ny lehibe amin'ny fokotany. De ny olantsika am'izany io ary ny zava-misy eto amin'ny boriboritany fahadimy Antananarivo renivohitra député Alain. Fa any amin'ny toerana lavitra any inona ny tsindry sy ny fomba fampiasana ara-politika sy hitadiavam-bola atao an'le chef fokotany. Mety manahirana zany a. Eto Antananarivo ary io ny sasany manao an'io zavatra io. De any amin'le lavitra andrina zany, le lavitra fanjakana, inona mety ho fomba fiasa ataon'ireo zay manana fahefana am'izany lehibe pokotany zany. De zay nge le mahatonga ny adevitra hoe fidia io de rehefa atao ny fifidianana de malalaka ny firotsahana de zay tia mba hoaka ny nivon'ny fokotany lany. Fa reo raha ohatra ka mandeha le fifidianana filoha-pokotany zarazara zay ho lany amin'ny 27 fokotany io. Am'ireo zay miady am'lay miaro n'lay hevitra lay solombavambahoaka sy miara-miasa am'le solombavambahoaka. Satria fantatr'olona le izy hoe ity mangidoditra, ity mamiototra rehefa mandeha le fifidianana. Zavatra tsotra ny izy député Alain Ratsimazafy. Fa asarotina, komplike-na izy, ny antony mahatonga an'izany. Misy intérêt politique arovana ao ambadika zany adevitra rehetrarehetra zany. De zany intérêt politique zany, lay ravany lalam-pandrenona sy hitana lalam-pandrenona meloha tsy mety io. De mbola fantsahana andraikitra indray zany eo anivon'ny lalam-pandrenana. Zay nge hoe maro be ohatry ny akotry ny fantsahana lalam-pandrenana ataon'le fitondram-panjakana. De tokony mba mandinidinika ihany, mba misaitsaina ihany, indrindrandrindra le filohan'ny repoblika sy lay vovonana misy eo anivon'lay solombavambahoaka. Hoe ndao mitsy mba convoquena aloha hoe ndao mba resahan ty solombavambahoaka ty. Fa zany rehetrarehetra zany na Jesosy mamonjy io na ery amin'ny fokotany 7 atao amin'ny boriboritany fahadimy sy anala misy tanàna de tsy mba mamperitreritra ny fitondram-panjakana. Na de manao communication politique manadino tena ary ny solombavambahoaka de tsy mba mamperitreritra ny fitondram-panjakana ve hoe fa maninona ny olona no miteny momba ny Ramose ty. So de mba efa tsy mety kosa le ataona fa isika no voaloto ao anatin'izao zavatra tsy mety ataon'izao ndao mba anarina izy, ndao mba tenenina izy. Jerevo ny article avoaka ny la Gazette de la Grande Île, mialatsiny manonona ny anarany. Efa ohatry zao ny article avoaka de tokony mba mamperitreritra le fitondram-panjakana efa maninona no tonga hatramin'izany no lahatsoratra avoaka ny gazety. Eo amin'izany lafin'izany député Alain Ratsimazafy nitsika tenenina amin'izy hoe lay fomba fanaovana politika eto Madagasikara am'le olona par accident, par hasard de miseho amina endrika ohatran'izao le fahefana. Fa olona tena niomana hitondra fanjakana, ny olona nanana traikefa ary nahita lesona tamin'ny fiainanan-dalo de miezaka mahafantatra hoe tsy any lalana, ohatr'izao ny fomba hitondrana azy. De zay ny atongavantsika amin'ty adevitra ray faharoa ty, fahatelo député Alain Ratsimazafy. Satria mbola nahitana mpitandro filaminana maro be indray teny anoloan'ny kanja ny finoana Magro Beorika. Sady miantso namana teknisiana ihany tsika raha afaka mandefa tsara teny amin'ny Magro Beorika. Mandritra ntsika miresaka zany. Amin'io fotoana io ny filoha Marc Ravalomanana any Antsiranana. Amin'io fotoana io ny RMDM atsy amin'ny QG Belair raina roa, ny sasany mamonjy weekendy any ambanivohitra, ny sasany mandeha manjono. Misy mpikamana anatin'ny RMDM misy nantsoko de zaly ty zao manjono ny sasany mietsena de mietsena aiza amin'ny andro sabotsy io somary lavidavitra amina periférie. Tsy mahafantatra zava misy ihany mividy koba zao
aty atalata de sosisy fanganareo zany finony lo mpitandro filaminandreo tsisy nga zay ho aninny eny mbola anatin'ny fandaminana zaiko raha ho isy mifatongavana mikanja finoana magrobiolirika de mampandre ny mpitandro filaminana zay mampandre amin'ny alalan'ny préfet de misy ho fampahafantarana amin'ny alalan'ny onjam-peo sy amin'ny alalan'ny fanambarana intelo zany zao nampiasaina mpitandro filaminana deputé Alain tsy mazava intelo asabotsy de fampiasana an'izy reny ane misy volam-panjakana mivoaka ny amin'ny indemnité samihafa ny amin'ny carburant samihafa ny amin'ny crédit lany hanaovana communication eny amin'ny terrain rehetra iny fa amin'ny sarety ivelany koa rehefa mahita an'ireny de zao lefa alemeny le mpitondra fanjakana zany mibaribary loatra de tafahiditra ao anatin'ny tetikadin'ny RMDM le mpitondra fanjakana mobiliser isaky ny sabotsy le mpitondra fanjakana mampiasa an'le mpitandro filaminana nefa tsisy ninina fahafahambaraka reny fahafahambaraka ny dikan'ireny ny anao kianja ny demokrasia amin'ny fanjakana tsy menao ny hafa bahananao tsy hidirana verisika tsara ny kianja ny demokrasia amin'ny fanjakana zay ny tonkanina ny mpitondra fanjakana tamin'ny alala ny be ny tanàna Antananarivo tamin'ny tsy nomena ho ampiasaina fa ny hafa fananany manokana bahananao tsy avela miditra ao de zay endriky ny demokrasia zay ary ino mahafinaritra amin'izy deputé Alain tsy mazava marina hoe mijaly le boakely manao terrain isaky ny sabotsy le mpitandro filaminana zay esaotra reo misy namany reo misy raha amandremy mahafinaritra reo fa mba mety tsy afa-pokonge reo mety tsy faly fa zay no le baiko de tsy maintsy miditra eny akianja fa le volam-panjakana voako anatin'izay sy la endriky ny sarin'ny demokrasia eto Madagasikara tsy fahatanjahan'ny fanjakana tompoko ny fampiasana mpitandro filaminana isak'izay etsika tao mifanohitra amin'izany ary midika ho fahalemeny ny mpitondra fanjakana ny fampiasana mpitandro filaminana isak'izay zavatra mitranga de lasa tsy voafehy intsony hoe amin'ny fotoana ohatry ny ahoana no ampiasaina mitandro filaminana amin'ny fotoana ohatry ny ahoana no ajoro hanao fandaminana mainteny de l'ordre tsotra mitandro filaminana amin'ny fotoana ohatry ny ahoana no hanao fanakanana ny mpitandro filaminana de ty zany satria ny RMDM miteny hoe haneho hevitra isakasabotsy de mbola miandry le fahazon-dalana dia hita zany isakasabotsy mandritra ny faharamtaona sahatra amin'ny 2023 de isy mpitandro filaminana hatrany eo amin'ny kanja finoana macrobiologique ka zao le zavatra mampime deputé Alain tsy mazafy raha ohatra indray zany ka mitendray ohatra ny RMDM hoe akoatra ny eo macrobiologique de angataka ny analakely koa zay haneona hevitra satria tsy azonay toerana ka isaka sabotsy de azotsika antoka zany isaka sabotsy hitombondray mitandro filamina sady iambona amin'ny magro ny iambona ny eny ampovoatanàna eny analakely ny olana nefa araky ny andraikitra ilay fitandrona filamina hoe iara-voaka sy mifananana misy vahoaka zay tena iarany tsy fandrimpahalemana mihitsy am'izao fotoana zao ary tena mahonena mijery le fahorim-bahoaka ny etsa any amin'ny sehatra rehetrarehetra mihitsy azy tsika tsy hitanisa-tsony zava-misy tany ambolo-tarakely akazobe fa tany fanadina faran'ny herinandro teo mampivarahotsana ny sary tany amparafara-vola Mbatondrazaka afaka mihitsy nitaovan'le ankizy kely nefa ny rahana mividy zavatra faty efa amilevony zao 3 andro tamina toerana anankiray tany amin'ny Tsimonosy iny nisy namaky le fasana nisy naka tao le voamaso de ahoana miretrerety conscience an'le fitondram-panjakana ve mangina manoloana zany matsiary teno milamy masambatra ve le fitondram-panjakana ka tsy meritreritra ntsony hoe zany nge problema tokony vahatsika fa tsy pasteur Edouard ny problema atsika na i Alain Ndremiseza na i Rina Ndremasinoro na i Cordo Jean Claude na i député fetra na izy na sénateur Olga ka iambina am'iretsy ho avy isaky ny sabotsy etra magro de ohatry mba ridicule ihany izany ny déployena moyen rehefa miresaka moyen tsika de vola sy fitaovana sy olombelona
avaikaisa mihitsy le moyen resantsika am'izany de nefa ato fanafiana amy tapy-adina fa minon'olona ato ambon'izay misy foana isan'andro san'andro olona mamony tena satria tsy mahazaka fiainana zany zava-misy eto de tsy tokony zany ve no asa ampiandraketina ny fitandrona ny filaminana magro tsisy asa miodinao ao nge tsisy mpiasa e ka hoe mbola misy asa mandeha aminay ama grande surface azy teo aloha na hoe misy usine ao amin'ny magro berurique io na misy atelier ao raha misy de misy mpiambinao roa na telo deputé Alain tsy mazafy de le mpiambina ndray ve ny ambesanareo andefasana mpitandro filaminana embesana miaraka amin'le trano zay efa niravanareo tamin'ny 2022 rindrina sisange mipetraka eo e de korotam-batony aho de mba misy trano kely ila mba mijoro any ety amin'ny sisiny ety de inona ny tokony ho problema n'io trano io tsika hoe le ridicule créen le fitondram-panjakana mihitsiny zany mamesary azy eo amin'ny setraresapirenena de azagaga raha ivoaka indray rehefa kelikely eo ny filaharana ataon'ny mpanao gazety vahiny na ataon'ny mpanao fanadihadiana eo amin'ny setraresapirenena ny amin'ny fiaimorany demokrasia eto Madagasikara sy ny fahalalahana maneho hevitra satria io le sary aseho an'le fitondram-panjakana deputé Alain tsy mazafy hitantsika tokoa reny namana famiry tena nahavariana ny zavatra nitranga satria raha ny endriky ny tsy fandripahalemana manerana ny nosy amin'izao fotoana izao noho ny filazany reo tompona andraikitra fa hoe ny tsy fahampiana olombelona zay tokony asany amin'ireny tanàna samy hafa ireny de gaga ianao hoe inona no andaniany reto mpitandro ny filaminana fotoana amina fiambenana tanànan'olona manokana ary toerana tsy misy fivoriana ara-politika eo ary na le resaka fivoriana ara-politika eranange na manafaniry de atao hoe amin'ny endriny milamina noho ny heverana na hoe pasifika no mapetraky ny RMDM mametrahana an'izany famorina ny ireo zay atao hoe tianivo ny fanoherana zany ary miaradia amin'ny RMDM zay nokasaina atao tao amin'ny magro io tamin'ny fotoanandro am'izao fotoana izao de hitatsika fa rehefa tsy nahazo alalana ny RMDM ange de tsy nirosy tamin'izany kinona ny mbola andaninana fotoana ary andaninana vola zay vola am-bahoaka ho an'reto mpitandro ny filaminany reto hipetrapetraka sy azo lazaina hoe mitaninandro fotsiny eo amin'izany toeran'izany hitantsika tsara na manafaniry fa nietsiky ny RMDM ange dia voafaritra tsara ao anatin'ny lalam-pandroenina raha ny endrika isehoany amin'izao fotoana izao e tafiditra ao anatin'ny andraiky ny RMDM zany hoe animation politique zany hoe mitondra ny fanehoan-kevitra mahakasika ny raharaham-pirenena eto Madagasikara ary tsy voatery hitondra mitovy fomba fijery amin'ny fitondrana ny olombelon'ny malagasy rehetra fa manana an'izay le fomba fijery zay mety ho samihafa kanefa ny tanjona dia samy mikatsaka ny asosy atsara nyity firenena ity ny fisina fahasamihafana arakevitra nge dia anisan'ny loharano-karena anankiray raha tena raisin'ny fanjakana izany endrika atsikery zany ho any amin'ny famadihana azy ho vahaolana hitondrana ny tany sy ny firenena ka mahavariana moa ny fihetsika ny mpitandro ny filaminana sy ny eo anivon'ny fitondrana amin'izao fotoana izao raha resaka animation politique pacifique no entiny ety anivon'ny fanoherana amin'izao fotoana izao kanefa dia amoahana nyreny mpitandro ny filaminana marobe reny mampalahelo ary tena mahonena raha ny zavatra endriky ny tsy fandripahalemana eto Madagasikara amin'izao fotoana izao eo zany no tokony handraisana fanapahan-kevitra manoloana ny hoe raha tsy ampy ny moyen amin'ny eo amin'ny sehatra ara-bola ohatra amin'ny mpitandro ny filaminana eto amintsika inona moa tsy tokony hijerena an'izany any anatin'ny teti-bolam-panjakana amin'ny hoavy mba hahafahana manampy ara-olombelona ohatra na ihany koa ara-pitaovana amin'ireo mpitandro ny filaminan'ireo raha tena tsy ampy marina fa ny fahitana azy dia ny tsy fahaizana mampiasa ny eo am-pelantanana no tena olana goavana amin'izao fotoana izao satria lasa mpitandro ny filaminana
mitanandro miambona zavatra tsy tokony embesana no handoavan'ny voaka malagasy vola amin'ny alalany tamikarama samihafa ho andreny mpitandro ny filaminany reny. Zany de hitantsika hoe fahadosoana mihitsy amin'ny lafi-pitantanana ndaraha-pirenena zay firenena hitantsika amin'izao fotoana zao efa tena hoe miaina ao anatin'ny fahasahiranana ny vahoaka, miaina ao anatin'ny tsy fahampiny ary miaina ao anatin'ny fidangany vidim-piainana miopapana raha ny zavatra hita eto Madagasikara amin'izao fotoana zao. Eto moa namana faniry atao hoe taridresaka ihany ty resaka solika ty ihany koa zay hitantsika fa lasa manahirana na mitadiny solika ary amin'izao fotoana zao. Nisy atao hoe fitsidiham-paritra natao teo de tena sahirana ianao mitady solika satria ora iray na ora ray sasany eo ihany no ahitana solika toy ny gazoaly any anivon'ireny tompontsolika samihafa ireny atao Tananarivo. Raha faritan'izay de hoe misy ny tsy fahampian'ny solika eto Madagasikara amin'izao fotoana zao. Matoa miteny an'izay de eo amin'le resaka fahasahiranam-bahoaka ihany na nitady an'le solika efa vidiana lafo arange zany zao de olana ho an'ny mpanjifa. Aiza marina le fandrindrana atao eo anivon'ny ministera ny eo anivon'ny OMS amin'izao fotoana zao mba tsy isiny zany fahatapahana amin'ny lafin'ny famatsiatsolika ny vahoaka zany satria io de ahina ny hiteraka olana vaovao indray hatrehan'ny malagasy indrindrindra ny fampidonana ny orinasa zay mba hany miodina amin'izao fotoana zao satria mety hitranga ny fahatapahana samihafa amin'izay lafin'ny famatsiatsolika zay de hiteraka ihany koa zany mety ho fahaverezana asa raha pitso raha afaka pitso raha ohatra ka tsy voafihan'ny fanjakana ny mamanja ny olana amin'ny lafiny ara-tsolika eto Madagasikara zany sady efa napakarinao ny vidin-tsolika ny mbola tsy omenao fahafapo ny vahoaka malagasy amin'ny lafiny famatsiana izany solika izany ka endrika tsy fahaiza mitantana zany ho zay ka mila ahitsy farak'izay angena satria hiteraka olana goavana eto amin'ny tany sy ny firenena. Maraparanatsika député Alain Ratsimazafy ngamba ny fandarantsika de ny amin'ny hoe ny famotinany noho ny trangan-javatra efa zavatra hita rehetra tsika hatramin'izay de ny hoe zay rehetra zany andalovany nakasiany ny olon'ny fitondrana amin'izao fotoana zao na fokotany io na eny anivon'ny commune na eny anivon'ny faritra io na eny anivon'ny orinasy io na eny anivon'ny sehatry ny fitaterana io na eny anivon'ny fiangonana io de sady mikorotana no miteraka fahasimbana avokoa zany amin'izao fotoana zao. De ilay olona tsy fahaiza mitatana zany tsy firindran'ny asa ary tsy fananana fijery lavitra na vision makany amina ngezabe anankiray no tena olona le fitondram-panjakana de mibaribary loatra hoe ohatran'iny nga député fetra moa mpamerimberina anay hoe lasitra ray molona ray izy menakafy de ohatrohatran'iny daholo zany ny toetoetrany sy ny fombany sy ny fomba fiasany sy ny fomba mampanaoana sy ny fomba fihevitra izy ireo de io ny zava-misy hitantsika lasa le vahoaka sy le firenena zany no misedra sy mizaka ny tseran'ny aina député Alain Ratsimazafy de mifanalavitra be mihitsiny le mpitondra lasa manan-karebe le vahoaka lasa mantra de mba anaovana ezaka io rehefa kelikely le mpitondra zany ny tena andrasantsika an'le mpitondra de mba hampanefoefo fa le vahoaka mila manan-karena zay ny tokony ho izy fa tsy hoe le mpitondra manan-karebe le vahoaka mantra velona de tsy manana solution ntsony nandramandolo ny rehetra nanao asa tselika izy nanao batilazy izy nitarika sarety izy nanao manœuvre izy nanao mpanasa lamba izy mivarotra composé izy mivarotra voanjo izy mivarotra lasopy izy niverina nanao fambolena sy fiompiana fa tsy mety daholo zay zavatra ataon'le vahoaka de lasa misy tonga amina laim-panahy mamono tena ny sasany zay tsy mahazaka akoatra ny famonotena lasa dala ny ambombon'ny matanjatanjatsaina tsy hoe hanao zavatra hafa député Alain Ratsimazafy fa lasa manao zavatra hafa misoloky zany ny zava-misy amin'izao fotoana zao eto Madagasikara satria lavitra lenalena tsy hitatsony zay ho ataon'le malagasy
le mpitondra hoy a lasa manan-karembe, le vahoaka mahantra fadirarovana sady mahantra velona, fa ampifanatra kekezo le izy tompoko raha mba mety. Ary za moa tsy possible zany député Alain Ratsimazafy, ka rehefa mba hampanefoefo ianareo mpitondra de mba ataovy manan-karena le vahoaka malagasy. Mety ho sarotra zany, fa miandro ny fahatongavantsika angamba zany député Alain Ratsimazafy, hampanan-karena le vahoaka malagasy, hampandrosa le Madagasikara. Manana vahaolana am'zany isika, fa tsy fotoanan'izany fa marana fandarantsika raha misy manam-pinan'izay député de faraparanantsika orinan'izay. Araky ny tsapatsika teo namana faniry de mikorotana tokoa ny tany sy ny firenena amin'ny rafitra rehetra misy am'izao fotoan'izao, ary sahiran-tsaina ireo vahoaka malagasy miaina ao anatin'izany hoe fikorontanana ara-pitondrana sy ara-pitantanana zany. Eto zay dia tsy mbola sasatra ny miantso mahakasika ny hoe ny lalana makany amin'ny fotoanan-doam-pirenena dia anisan'ny lalana anankiray lehibe amahana an'izao olana misy eto Madagasikara zao. Fantatsika fa mikatso avokoa ny raharaha eto amin'ny firenena zay tokony isitrahan'ny malagasy am'izay lafin'ny fampandrosoana zay. Miseho sesilany ny olana isatsokajana araky nefa nambaranay teo aloha. Tsy misy afa-tsy ny fampitoviana ny fomba fijery ny vahoaka malagasy am'izay hoe inona marina ny lalana hitondrana ny firenena raha-pitso rafakapitso. Ary ataoko fa izao fitondrana zao aza no mahazo tombony amin'ny fanatanterahana angio resaka concertation nationale io. Satria dia ny zavatra iombonana na ny fanapahan-kevitra iombonana zay izorana eto amin'ny tany sy ny firenena no ezahana ho katsahana ao anatin'izany fotoanando zany. Amafisina etona fa tsy fitadiavan-tseza akory ny eniny ety anivon'ny fanoherana raha miresaka an'io fotoanan-doam-pirenena io. Fa mba tsy isin'ny fifandrafiana eo amin'ny samy malagasy, mba hametrahana an'izay firenena milamina sy mirindry zay, ary ihany koa ho famoahana amin'ny Madagasikara ao anatin'izao kion-dalana zay tena manahirana ny firenena zao, dia anisan'ny vahaolana anankiray amahantsika amin'ny zava-misy am'izao fotoana zao ny tolo-kevitra makany amin'ity resaka concertation nationale ty. Antsona noho izany ny eo anivon'ny fitondrana mba hieno ary ihany koa andray lesona ny zavatra misy teto amin'ny firenena nandritran'izay taona maro zay, fa tsy misy vahaolana afa-tsy ny fifampiresahana ihany no ahafahan'ny firenentsika miroso bebe kokoa makany amin'izay filaminana sy fandrosoana zay. Eto am-pamaranana dia mametraka ny fisaorana fankasitrahana ho antsika rehetra zay nanjoy hatramin'ny farany ity fandarana ity, ary ametrahana ihany koa ny fankasitrahana ho an'ny namana faniry sy ny namana rina ary koa ny teknisianina izay mampita an'izao fandarana zao any atokantranotsika tsirairay avy. Veloma tompoko. De misaotra ny député Alain Ratsimazafy fa alohan'ny teny isarahantsika angamba député Alain Ratsimazafy misy soratsoratra vitsivitsy zay avy amina namana mpanaraka atsika de ovakina angamba zay soratsoratra zay de anakatona ny rideau miara-manonjy isika. Jean-Jacques Ramanatsoa, tandremy ihany ianao raha brillant izy izy rehefa mivoaka eo fa sao andrasan'ny navikely amin'ny basy aloha atao hoe tsy hampanaovana politika etsony raha tsy vita ny fampanantenana, fa tsy azo inona le hoe tsy hanao politika raha fitaka izany. Misaotra ny Jean-Jacques Ramanatsoatsika amin'iny fanehoan-kevin'iny. Itovy lalatina Enova Zona miaraba ny MM izahay sambava ihany ty mirary soa tsy miala amin'ny MBS zahay satria efa leo 3:30 miaraba antsika ny sambava any miaraba ny tovy lalatina zany. Aiza Clotilde Reino mahamenatra sy mampalahelo ty Madagasikara malala antsika ty, mafy loatra ny asan'ny satana na de fiangonana aza misy korotana be
Andriamanitra ô vonjeo io Madagasikara malalanay ity sababondraha foana zavatra mivoaka isan'andro. Ya Elizabeta Randremiary endrika mafia mihitsy mivadika biby no malagasy satria tsy misy fanjakana eto. James Randriamandrato ka tsy maintsy manangona vola fa efa kaiky ny fifidianana sao tsy afaka manao propaganda miaraka amin'ny kolikoly. Farany mbola misy Tovrazaka tena nitondra loza ho antsika vaoaka malagasy rehetra ity TGV mpamita bahoaka ity. Rodolphe Roger izany lalam-panorenana zany efa nataon'izao fitondran'izao papier fa ny haute cour papier toilette fa ny haute cour corruptionnel miaro mafy ny fitondrana no tsy mirara fa mody incompétent partout. Tovrazaka miverina ihany ny tena mahagaga de TGV mamita bahoaka de nilaza fa raha misy ny olona demokrata angamba eto Madagasikara de ratsy voalohany izy de faharoa. Eny ara reny ny soratsoratra namaranantsika ny fandarina tamin'ity marainty misaotra ny Briand avany Betuka Atsimotsika niaraka tamin'ny Rina Arabe Mananjara teo misaotra ny député Alain Ratsimazafy zay niara-dalina tamin'ity maraina ny alatsinainy fa 9 volana aogositra ty de makasitraka atsika ampijery mpiainy mpanaraka manerana izao tontolo zao zay manaraka ny fandarantsika misy kokoa samy hafa fa efa tratrantsika tsony satria mandeha be le fotoana ny fandaram-potoana ihany koa tsy maintsy mbola arindra eto amin'ny fahitalavitra sy ny radio de makasitraka ny namana teknisianina de manome fotoana ho any rapitso indray tompoko lasy tompoko avy. Manaka